Ity tantara ity dia natao ho fahatsiarovana ilay adala maty teny Antapoketsa. Tsy iza izany fa i Rabirovitra. I Rabirovitra dia raim-pianakaviana nanambady aman-janaka ary nanan-karena tokoa. Noho ny fialonan'ny fianakaviana anefa dia nodaloin'izy ireo i Rabirovitra mianakavy ka novonoina teo imasony ny vady aman-janany sady notetitetehina. Avy eo nandrahoina tao anaty vilany ary nomena hohaniny. Nanomboka teo dia lasa adala izy ary nivezivezy nandeha tongotra teny Ankazobe sy Tapoketsa hatrany Andranofeno. Tantara tena nisy izy ity, saingy nisy ny novaina kely ary ialana tsiny ety am-piandohana ny amin'ny mety ho fitovian'ny anarana. Efa nahazoana alalana tamin'ireo akaiky azy ny andefasana ny tantarany. Tongasoa lesy Razaka a! Efa mipetraka adiny telo teto amin'ny stationnement ve lesy zay vao tonga elah? Samy 316 CDI zao ihany ve lesy ny daba? Aza maneso lesy ry Bainina a! Rasolo ara mbola taraiky any aoriana any. Raha max be lery niakatra tery Andranovelona dia ni-depasser-ko fa midorororo e! Inona elah vao miditra amin'ny vavahadin'ny stationnement? Mandana aloha esory ho voyageur dia andao hihinana vary amin'anana mafana fa mangatsiaka ny andro e! Sady maika hatory fa tena mbola hanao dona miverina anie e! Vetivety fotsiny ary e! Rasoa Bisikara Tongasoa lesy elah zandry e! Fa ahoana ny taraiky e? Samy niaraka niala tany Mahajanga zao ihany ve? Zay efa tamin'ny telo maraina niditra teto a! Nareo ty efa amin'ny enina ny masoandro ary efa hiposaka. Ka za kosa ange lesy ry Ben tsy ampy dimy niala tany dia mbola nitsimpona kely eran'ny lalana teny e! Nareo feno foana na hoe asara aza ny androko. Nareo kosa angamba lesy ry Ben tena manao fanafody misintona sy manao mihitsy e! Kosa e! Aza miteniteny foana eo lesy e! Ny fomba fandraisana sy fanajana voyageur ihany io. Mandana aloha esory ny olona dia andao hitady vary maraina e! Ok razoky e! Raima fotsiny aho e! Ok, mazotoa lesy nareo ry lahy an! Humm, ao tsara mihitsy izany vary amin'anana sy kitoza izany an! Ataovy betsaka letsy razaka a! Ny ahy aloha tsy ampy ahy mihitsy fa mbola ampiako roa vilia io a! Ialahy sy ny dedallah ve moa gaga razaka? Fa henjana koa aloha ireny caravane alina ireny an! Fandehana fiara izany! Fa nareo kosa aloha razoky Ben aza dia mampijaly boay kely ohatran'ireny e! Fa ahoana? Mafy loatra ny fandehanareo ka! Sady amin'izay ery amin'ny fiakarana lava ireny ery amin'ny mamoky mihitsy izay no depassenareo! Afa-baraka mihitsy izay marina e! Ny traikefa anie tsy mitovy ry zandry e! Ny fitondrana fiara samy hafa. Mbola aiza anefa no anaovako an'lisany e! Razoky Ben ange lesy razaka ny farany tao anaty caravane e! Fa dia tena ndray maka ny songonany antsika fiara 12 niakatra an'iny Mamokomita sy Manjaka Avaradrano iny. Quatrième mavoky avy any ambany lesy ireny e! Za anie efa miteny an'lisany e! Vao hita fa fiakarana ny lalana dia maka reprise tsara dia tsy atao hitsapeta rehefa manitsaka an'io accélérateur io a! Tsingitsinginina fotsiny dia tsy mahazo manao tara vitesse fotsiny. Aiza lesa Rasolo ka sahala amin'ny rambon-danitra ny fandehan-dRazoky e! Za aloha mety an'lery e! Efa mandeha tena cent kilomètre à l'heure anie tsika amin'ireo fa mbola tsy mahazo azy ihany. Za re lesa Razaka vao hitako hoe Razoky be no mitarika ny caravane dia efa aa aleo milamina hoa, mitsoaraka elah zany io. Misaofy eo foana ny vam fa aa dia tena aleo lesy milamina. Olty, 120 kilomètre à l'heure tsy miala lesy ireny fandehako ireny e! Ireny akama miseho favori ireny an! Miala amin'izao! Andraso fa mbola ampanaovinay amin'i Kanelsa sy Arsène Bedaka ireo dia ho hita eo ary e! Kanelsa? Eny oa! I Bedaka ve? Aa tsy mahazo an'ireny kosa aloha Razokibenina e! Feno sisa anie re vam ireny e! Efa impiry nifandona tamiko ireo fa tsy aiza Nitoraka salut lesy e! Tamin'ny farany teo tafiaraka izay niakatra an'i Masiaka Malina iny a! Dia ahoana e? Iza no naharesy? Spectacle ity izany e! Nitsangana daholo aho ny voyageur rehetra tao anaty vam. Ordi Ravelona e! Ahoana e? Ty dia tena combat be mihitsy izy ity. Oadray taky n'inona sy n'inona e! Navelako mihitsy aloha handeha aloha. Vao niakatra ny fiakaran'ny masiaka malina iny amin'izay nitohovako tsy niala tao aoriana tao. Ohatran'ny hitako ery lesy zany combat zany Rasolo a! Mangina aloha lesy fa tony koa manapaka feeling. Tsindromiko troisième amin'izay, niakatra 80 ny tableau. Nangataka lalana aho dia mibanany kosa aloha a. Milay lesy izy izany Rasolo a. Mangina lesy Razaka sigara fa tsy. Tohizo Razoky Benina, alefaso ny paozin'lah teo a. Hitan'isany eo amin'le tournant fahatelo eo an-tampon-masika omaly io. Le eo amin'le miolaka be ve ity zany? Teo mihitsy. Nandraisako quatrième amin'izay tonga dia nitsofaika eo amin'ny valaha mihitsy izy mitsam. Namovokovoka nanenjika ahy fa se mbay tany. Tsy nahazo ahy intsony raha tsy efa nisakafo teny manerinerina e! Tsy. Henjana lesy izany Razoky. Fa hono aho e! Firy taona moa izay nitondrana fiara nanaovana taxi-brousse? 30 taona izay ry zandry e! Vao 20 taona ange lesy aho dia efa soferan'ny coopérative e! Mbola tamin'ny andron'ny 504 familial izany. Izay sy ry zoky be Rajeremia ireny niaraka. Fanaperana zanako lamatoa aza efa 25 taona izao ko. Ary aiza marina ny Rafanaperana e? Angaha tsy niaraka nanao doublage amin'i Razoky intsony? Mbola manomana mémoire lery amin'ny herinandro dia mijanona kely aloha e. Humm. Ary andraso Benina fa kôziko be makely sy lova be anao aminareo Razoky a. Reny koa mantsy ange ry tena bomba be ao amintsika ao e. Sady samy 316 CDI nareo ange amin'izao e. Matahotra antsika fadiranovana reny e. Aiza. Efa nitsapantsika daholo ange ireo bandy miseho favy ireo fa vao mahita ny 86 02 dia efa mikisaka manome lalana e. Rajeremy ireny ihany no mahalany antsika ao a! Ireny koa no anisan'ny mahay any anaty conduite e! Oh, amin'izay hoa tena tapelo lesy ny kaly dia andao andeha fa tena ohatran'ny maika hatory e! Andraso aloha lesy, velona, andraso kely, misy paoziko amin'lah. Dia ahoana Rasolo e? Mba ampindramo iray mihitsy ihany aloha lesy hanampiana versement ry deba, na ny hoentina mody any amin'ny ankizy ary ange ity tsisy raisina mihitsy ah! Tsy io indray ialahy Rasolo. Ao lesy lolo benina fa tsy. Za ange efa miteny an'lah foana e! Mba atsaharo aho io vehivavy sy revin'ny lisany io. Aiza lesy ka? Efatra be zao ve lesy ny vadin'lah? Aty Antananarivo roa, any Mahajanga anakiroa. Aiza moa ny paosin'ny lisany no araka an'izany kosa e? Za koa aza lesy mba saika hindrana dimy alina any amin'lah ry benina. Tsisy cnaps mihitsy lesy tao ambony tafony ah. Sady tsy ampy telo koa ange niala tamin'i Majunga. Marina tsy mihemenina zao rafotsy. Vola telo alina ve lesy no entina mody a? O Rasolo a! Elah aza ange mbola ananako vola 200 e! Eny e! Toy izany koa elah Razaka a! Mbola misy 100 mahery any amin'lah le nanampiana nanaovan'lah gasoil tery Talatamaty iny. Eny lesy a! Ekena ange izany ry zokibenina e! Averiko any volan'lah rehefa mba metimety lesy ny voyage e! Sady ny frais koa nge lesy zao ohatry ny sira be ihany e! Sady razokibenina lesy Rasolo feno foana sady mahita entana ho entina. Ka zay nge hoa e! Tsika sy elah lesy Rasolo tsy feno foana na midina na miakatra. Zao aloha a! Aoka hazava amin'isan-droalahy fa tsy misy vola afafifafy zany fotsiny aty a! Samy tsy matory isak'alina izao ange tsika e! Samy miady amin'ny torimaso e! Lisany nefa ny sipan'i lisany feno eraky Mazangasy Tananarivo. Ze voyageur manjamanja dia kotianareo daholo. Ny revy manginy fotsiny isak'izay tonga any Mazanga. Mahalany iray hetsy mahery nareo ry lahy eny amin'ny bord ve lesy? Aza dia maneso lesy ry zokibenina a! Mba tsy afaka koa nge ny bandy indraindray lesy e! Hita hoa lesy Rasolo. Zokibenina mba afakafaka dia tsy mijery ny bandy madinika mihitsy e! Na ny sigara lesy aza zao tsy misy intsony na tiza iray aza. Za ange efa miteny anareo ry lahy foana e mba atsaharo amin'izay hoa io ditran'lisany io. Aiza lesy ka ny vehivavy firy, ny revy manginy fotsiny. Ny sigara fohanareo roa paquet indray alina eny an-dalana. Aiza moa ny voyageur no ety hiaraka aminareo intsony, sempotry ny fofon-tsigaranareo izy. Ka ny sigara ange lesy no nanasorana an'i Ramax e! Fa ny voyageur koa lesy mba mila fanajana, na ny fomba fandraisana sy fanomezana fafa-po ary ny fanajana voyageur ange lesy efa tombony ho an'lisany e! Nenareo ry lahy, ny radio mitatatata tsy ifandrenesana ao anaty fiara. Aiza moa ny voyageur no tsy hitsoaka e! Sady lisany raha hikitakita voyageur kosa aloha tsisy hevitra mihitsy e! Aa! Misy kosa ange lesy ny voyageur razokibenina tena mampatezitra mihitsy indraindray e! Aiza lesy ko! Vao mandeha 20 kilometatra dia olombelo tsy akao sôfera a! Rehefa misakafo hariva eo manerinerina indray dia mila ho adiny indray nge lty mijanona eo e! Ohatry ny hoe any an-trano izy nefa ny lalana mbola lavitra amin'io. Na izany aza lesy tsy fanao mihitsy na inona na inona antony mitabataba mpandeha izany e! Resahana am-pilaminana lesy e! Humm. Izany izany no mahatonga an'lah feno foana na midina na miakatra? Izany mihitsy e! Ny fanajana sy ny fanomezana fafa-po ny mpandeha no tena zava-dehibe amin'ny asantsika sôfera io zalahy a! Aa ka zoky benina koa nge efa ela ny sôferana taxi brousse dia ohatran'ny normal be raha hoe manana kila betsaka e! Sady manao fanafody fisintonana mpandeha koa ngamba nareo ka aiza? Na fahavaratra na andro inona na andro inona dia feno foana nareo. Misy aza voajera sasany tsy mety mihitsy rehefa tsy miaraka amin'ny zokibenina ange e. Tsy aza miteniteny foana lesy e. Marina izany ko. Fanafody aho fanafody efa miteny an'lisany aho fa ny fomba fandraisana sy fanajana voyageur ihany io dia mba mila mivavaka mametraka ny asa eo anatrehan'Andriamanitra koa lesy e. Nareo ry lahy zao hatramin'izay naha chauffeur taxi-brousse anareo ry lahy zay tsy mbola hitako nivavaka mihitsy rehefa alahady. Noho izany lisa mitrap mpandeha ety amin'ny stationnement ety fotsiny. Ka mafy lesy ny fiainana a! Mba satrinay hipetrapetraka haka aina indray trano rehefa alahady fa sitrany hay fa aza mihetsika e! Tsy aza be resaka eo lesy e! Tsy vao androany ange zany nanao chauffeur e! Hitako daholo ireny entana be eo ambony tafon'ny lisany ireny! Mitentina 200 ireny raha kely indrindra! Nefa izao indray lisany dia indram-bola aty amiko. Lanin'ny lisany amin'ny vehivavy sy ny revy ny vola. Aoka moa lesy Razokibenina a! Eo moa lesy mba avonjeo any aloha fa tena averiko daholo ny volan'lah kosa e! Menomenona indray zao ny deba amin'ity versement tsy ampy tiako. Eo lesy ry Benina a! Tena mba amboary any lesy loha zay a! Farany sisa ity a! Za koa nge lesy mba mamelona vady aman-janaka e! Averin'lah ny volako a! Rahoviana ary e? Eny letsy a! Rehefa tafaverina avy any Mahajanga amin'ny alakamisy lesy isika dia efa milamina io a! Za koa Razokibenina mba ampindramo a! 30 fotsiny nge ny vola hoentiko mody e lany versement ny deba e! Hum! Tsy laitra indray ny tabataban'i Rafotsy ao. Fa tandremo ny volako tsy averinareo ry lahy a! Hanao entretien koa za amin'ny herinandro mantsy. Ok zoky a, ok. Sady razoky be ity nga lesy efa tafa be mihitsy e. Aiza? Samy chauffeur zay ihany ve rangaha nefa nareo dia tena manana sprinter roa? Efa nahavita villa be maromaro. Hum. Mba omeo anay razoky ny sopapa nahatafa anareo e. Samy miaraka madinika teny ihany no nahafantaranay anao nefa zao ty efa lasa deba mihitsy. Mba omeo an'le fanafody zay e! Fanafody inona koa lesy e? Ka fanafody gasy nahatafa anareo ko inona indray ary? Aza miteniteny foana hoa lisany. Fa ahoana Rabenina a? Ny fiezahana sy ny finiavana amin'ny asa atao ihany dia mametraka ny fiainana amin'Andriamanitra dia ampiany eny e! Tsy misy mafy tsy laitra ny zoto lesy e! Rehefa ao amin'ny lahy ny fahazotoana sy ny fikirizana ary ny finiavana ary ny fandehanana amin'ny fahamarinana dia tsy maintsy tafita elah. Zay mihitsy angamba razoky no efa nateraka tsy mba hanankarena ohatranareo a! Hita hoa lesy razakako, marina mihitsy zany cause an'lah zany aloha. Aa! Eish, bon, iny volanareo roalahy dia ndao andeha, mbola maika hatory aho fa mbola hiverina hidina any Mahajanga ange rahariva e! Ty a! Fa nga efa feno sahady ny zokiben'i ty a! Ie, fa hatramin'ny omaly ny ahy reo efa feno a! Mandaitra mihitsy lesy ny fanafody fisintonana voyageur an-dRazokibenina Rasolo a! Hita hoa letsy ko! Tsy maintsy hitantsika lesy zany fanafody zany Razaka fa aza matahotra elah a! Mbô aloha lasantsika daholo ny voyageur eto amin'ny stationnement eto fa milamina elah, hitan'lah zany! Mampiomehy ahy lesy nareo ry lahy reto fa zao a, averina hoa reny volako reny a! Zay lesy aloha fa lozako lisany e! Misaotra Razoky a! Ok lesy a, misaotra e! Dia arahabaina lesy ry fanaperana zanako lahy a! Tafita soa tamin'ny fianarany lahy. Misaha amin'izay dia maka vady fa maika hitaiza zafikely lesy izay mivady e! Ok re marina ry dada a! Aleo aloha hanomana tsara ry dada a! Sady mbola mila fandinihana be koa nge izany fanambadiana izany e! Zava-masina loatra mantsy ny fanambadiana amiko sady iankinan'ny fiainana mandrakizay ka aleo atao tsara aloha ny safidy e! Rehefa maka vady lesy dia mba vehivavy mahazaka ny fiainantsika tantsaha tony alaina. Marina fa hoe manana fiara sy trano maro tsika fa tsy azo adinoina velively ny fambolena sy ny fiompiana a! Dady ty koa tena mampihomehy mihitsy ka! Angaha atao hamboly sy hiompy no angalana ny zanak'olona e? Za kosa angaha moa niteny an'lah an'izany e! Mba vehivavy tsy miaingitraingitra e! Vonona hifanampy eo amin'ny fiainan'lah! Mivavaka sady feno fahendrena lesy e! Sady raha misy ny fahalasananay any aoriana any, tsy maintsy ialahy zanako lahy tokana ange no hamboly an'ireny tanim-barintsika rehetra ireny e! Noho izany, tsara raha mba mahita rirany amin'ny voly vary izay ho vadin'lahy e! Misaotra betsaka ry Dada a! Eny e! Marina tsy azo lavina izany teninao izany a! Izay mihitsy ange ilay tsy hahafozako an'i Dada ity e! Sao mantsy ireny vehivavy variana handany ny androny amin'ny lokomena sy ny lamaody irony no vadin'ny lako? Loko miteny ihany. Aza matahotra ianao ry dada fa hiezaka hitady vehivavy mendrika sy mitafy fahendrena aho. Ho entiko am-bavaka isan'andro mba ho toloran'Andriamanitra vady hendry afaka hifanampy sy hifanohana amiko amin'ny fiainako aho. Sady ny anaran'lah rahateo efa hoe fanaperana. Moa tsy vehivavy tonga lafatra izany ve no sahaza an'lah e? Dady ty koa mba mampihomehy ahy mihitsy ka. Fa nga misy izany tonga lafatra izany ry dada? Odrii! Efa nahita lesy aho ka mino a! Iza ry dada? Manja tiana renin'ny lako iza indray? Manja ange lesy iny maman'i lisany iny taloha e! Tamin'ny fahatanorany moa tovolahy iza no tsy naniry azy fa namindrany tsiky fotsiny dia nitonatonany e! Aoka marina ry dada a! Tapako ny fihomehezany eto mihitsy ny tsinaiko marina a! Fa angaha amin'izao hono izy lasa ratsy e? Ratsy ahoana? Tsy hitan'lah nga izy iny mbola maradona tsara sady bakobako mateza dinihana iny tsa dray. Dia lalina loatra koa izany fandokafan'i dada neny izany marina a! Fa hono hoa ry dada a! Ahoana lesy e? Fa taiza marina aloha nareo sy neny no nifankahita e? Sa voyager-n'i dada tamin'izany izy e? Aa ka! Efa ho dimy taona ange Lisa no vao nanao sôfera taksiborosy aho e! Fa taiza zany ka? Teny am-piandrasan'omby lesy e! Niandry omby tery amin'ny tetezana Ambodifasika aho tamin'izay no nandalo handeha hiantsena ny renin'i Lisany. Nitondra motocyclette izy tamin'izay no nifanojo ny masonay. Ny renin'i Lisany koa moa zanak'olona manan-katao rahateo. Niovaova ery ny volony nasaritaky ny rivotra teny ambony moto. Dray! Ditsoka avy hatrany ny masoko ary tsy nahita vehivavy ankoatra intsony aho lesy e! Fa nahoana loatra hono no dia i Dada mpiandry omby no tiany nefa maro ny tovolahy mba nanan-katao tety amintsika? Fa sendra heverin'i Lafa ratsy ary aho! Angaha tsy hitan'lah izao endriko marirandrirana miendrika karan'izao? Re nilaza tsy naharay lamba vao nifanojo ny masonay an! Saika nidofotra tamin'ny poteau mihitsy izy variana nanara-maso. Dia nony niverina avy niantsena izy dia nampiresahako. Nga izy nanaiky avy eo raha tsy nijanona niaraka niandry omby tamiko teo e! Tena mahaliana kosa izany tantaranareo izany ry dada a! Dia nanaiky niaraka nitakosona taminao izay zanaka tantsaha teny am-piandrasan'omby ve Neny e? Hein! Nanomboka teo dia tsy nifankafoy izahay sy ny renin'lahy. Avy mianatra eny Ankatso izy ny maraina dia miaraka miandry omby amiko ny hariva. Ny renin'lahy moa na dia izy iny avara-pianarana iny dia nanomboka nankafy ny fiainana tantsaha nony nifankatia izahay e. Humm! Ka tsy dia gaga daholo ve ry dada ny olona nahita hoe i dada zanaka tantsaha nahazaka an'i neny tsara tarehy sady zanaky ny manan-katao iny? Elah nga ahoana? Velopelonany ery ny bandy rehetra izay taratara tamin'ny renin'lah. Ah, sy aleo lesy izany resaka izany aloha any e. Rehefa malalaka ny fotoana, resahako amin'lah daholo ny tantaranay fahiny. Fitsangatsanganana teny ambony lakana, nampianarako an'ireny lananetsa voalohany sy ny sisa lesy e. Farany sisa ry dada a. Ahoana ary? Mbola misy fanontaniana kely manitikitika ny saiko hatramin'izay ity e. Hoe ahoana e? Fa nahoana hoa no mifanalavitra be izay sy Mity zandriko e? Za efa 26 taona, izy nefa vao dimy taona monja. Humm, momba an'iny indray nisy fahasarotana ny renilahy vao nahazo zaza faharoa lesy zay e! Izy nalefa tany ivelany nitsabo tena iny vao nahazo amin'ity zandriny lahy. Humm, hay ve e! Noheveriko efa safidinareo mihitsy ko! Fa aleo lesy izany resaka izany ho any e! Izay fotsiny no hafatra amin'lah, fidio tsara izay alaina vady. Izy no hiaraka hiaina amin'lah mandrakizay tsinona. Raha azo atao an! Vady mahay manetsa alaina. Na tsy mahay aza mba mety ampianarina e! Sa ialahy tsy hamboly vary intsony ve lesy ry Fanaperana? Fa nahoana kosa moa ry Dada? Iza malalako, efa ingénieur, tsy te hihoso-potaka amin'ny fanetsana sy taon-jezika intsony. Ka tsy moramora ange ry Dada ny miady amin'ny kapoakam-bary isan'andro e! Sady itsika efa zatra tsy mividy vary hatramin'izay tony ve? Marina mihitsy lesy izany e! Na toy inona fahaizana na toy inona harena ananana, aza mba atao atsirambina mihitsy ny fambolem-bary. Io no maha gasy ny gasy sy antoko ny aina e! Ny tsy manana tanimbary hambolena aza efa tsy fidiny lesy ka. Aza matahotra ianao ry dada fa ataoko tsara karakara ireny tanimbarintsika ireny a! Dia hono aho lesy, ahoana moa izany ny programan'lah ty? Tonga dia hiasa sa? Ie ka, efa nampiantso ahy mihitsy izao ilay orinasa nanaovako fianaran-kasa e! Ho raisina mpiasa raikitra hono aho fa nahafa-po azy ireo. Hay, tsara kosa izany a! Dia rahoviana lah ny hiditra hiasa? Ka mbola nomeny telo volana aho hiomanako ka. Izany a! Ko raha izany ihany lesy e! Maninona aloha raha mba miaraka amiko manao doublage ialahy? Efa vacances koa moa izao ny andro, betsaka ireo mpiala sasatra tsy maintsy hidina any Mahajanga e! Tsy maintsy hanao dona miverina aho isan'andro ko! Mba mifandimbidimby ohatran'ireny taloha ireny tsika sy ialahy. Tsy maninona izany ka! Hanampy an'i Dada aho fa aza matahotra e! Hay! Ary mandany ara omany ny sakaosin'ny lahy fa amroa tsika miala ato an-trano eny amin'ny toeram-piantsonana a! Angaha dada efa feno? Efa hatramin'ny aho dia efa feno a! Nomena ho entin'i Razaka sy Rasolo ary ny olona sasany fa tsy araka intsony ka! Ahay e! Ho raikitra indray izany ny caravane raharivako! Hijery spectacle indray! Aleo aloha ialahy no mitondra fiara voalohany rahariva dia eny Amevatanàna vao mandray familiana. Ohatran'ny mbola reradreraka mantsy. Sa aleo entiko hatrany Mahajanga mihitsy fa matoria dada e! Aleo zany hifanitsana amin'i Razaka sy ry Rasolo. Ee, aza be resaka eo ialahy fa mandana omany ny entana dia hisakafo atoandro dia andeha tsika. Lasa ary ary dada, vetivety fotsiny ange dia voaorina ny akanjoko e! Ah! Raha fanaperana marina, salut lesy ialahy. Salut daholo a! Dia ahoana Rasolo? Raha fanaperana izany a! Hum! Hiaraka amin'i Dada hanao doublage indray nga izy izany? Ie! Hifampitsapa kely indray ve tsika rehefa miakatra ery an-doharano e? Izaho mantsy no hidaroka an'i Daba hatrany Mahajanga a! Aza manoro-joky lesy raha fanaperana a! Raibenina dadan'lah aloha dia atahorana fa raha ze elah ve? Ss! Aona lesy zany Rasolo a! Anohatra zoky hono ny boay kely. Tsy mahazo anay lesy elah raha fanaperana. Aza mijery ny bandy hoe mbola boay kely hoa! Efa ampy traikefa avy any amin'ny rabainina ange ny bandy e! Hum! Hitantsika eo ary zany e! Ataonay sy Rasolo tsy mahita an'io jiro mena io elah. Aza be resaka eo lesy lisany Razaka fa nga course no atao eny an-dalana eny fa tsy hitatitra vahoaka. Hum, ka ny zanakareo nge hono Razokibenina ka hitsapa vy mahamay koa e! Aleo izay mba hifampitsapa machine kely ry dada rehefa miakatra ery an-doharano a! Tandrema tsara fa hain'olona ange lty no entina e! Fa rano lesy io tady io ry manga a! Ataovy tsara fatotra ireo entanareo ambony labasy ireo fa misy manapaka tady aty Amboromalandy a! Vitao haingana lesy ry pekosy io anao io fa maika andeha! Ny ambotaka zo ery Andranomena mbola mamay be. Elah ndray aloha raha faraperana dia tsy ataoko mahazo azany miakatra eto andoharano eto e! Inona koa ary mampihanahana an-dRazaka e! Efa hiakatra an'Andoharano mbola tsy maka reprise fa mihanahana eo lery. Lasa Aleo anakizoniako mihitsy aloha ka. Ho avy lesy ny combat Rasolo fa aza maika a! Lasa zao ary za TV manaraka eo aoriana koa raha fanapirana. Mahay troisième dia lasa zao ary e! Jereo dada ange zalahy reo aloha reo e! Mamokovoko ery! Engageo troisième ny vitesse ny lahy dia maka reprise tsara. Aleo aloha handeha zato metatra miala eo alohan'lah reo ry zalahy. Azomy amin'io 80 io foana aloha ny tableau. Io fa mimotra raha fanaperana. Aleo andefasana détresse aloha. Ataoko tsy mahita ny jiron'ny fiarako intsony lah raha tsy manerinerina androany. Io fa manomboka tsy maharaka raha fanaperana. Mbola aiza anefa ny hahazo an'lah e? Ho riatako amin'izay ve ry dada a? Ok aloha fa misy tamba-midy iny a! Aleo aloha lasa iny. Eo amin'izay ary. Tsy fohy eo amin'ny fanahy mihitsy rehefa mi-depasse ialahy sady arao klaxon amin'izay fantany tsara hoe zany ny quatre-vingt-six zéro deux rehefa tsy azo atao n'inon'inona. Ataovy quatrième amin'izay dia sao hiakatra ny izy. Ohatra ity e! Mafy koa izany fandehan-dRafanaperana faniriana izany e! Hum! Aleo hitsahako handeha mafy ny vaika. Ha! Efa eo aoriana koa sahady 86 marina. Tsy hisy manaiky voan'lah zany eto Rafanaperana a! Vam mitovy zo ihany ve lesy a! Eto amin'ity. Ity miakatra sady fiolahany ity mihitsy ry dada no hinanako azy a! Araho tsara ary ny ligne. Eo amin'izay ialahy Rano ary itsao andeha! Miala any amin'izay lesy Rasolo a! Omeo lala ny 86 e! Io fa very ry dada a! Hain'lah mihitsy ny mampijaly azy ry fanaperana a! Jerijereo ihany ny température sao dia miakatra. Ah, tsy miakatra ka! Oay! Tena voasolo ny Rasolo marina. Tsy misy maha-iresy ny lazany eto e! Iza no afa-baraka eto? Anjara alina indray izao Razaka be sigara a! Avereno troisième aloha ny vitesse lahy fa tara vitesse elah zany e! Araho tsara ny tour moteur a! Zay! Sintomy amizay ny quatrième de songony! Razaka ty miantso ty fa misy inona ary? Allô! Fa ahoana? Misy olana angaha? Miverena aloha razoky fa mpandeha ny firarazana zay a! Fa aiza nareo zany e? Efa hiditra amin'ny manerinerina a! Fa inona no nahazo ny fiara? Misofy e! Sady tapaka koa. Miverena aloha razoky fa taraiky eto ange zay e! Ah! Andraso ary hametraka ny voyageur hisakafo vetivety eo manerinerina izay dia hiverina e! Fa misy inona hono ry dada? Ampanina hono Razaka sy Rasolo e! Apetraho sakafo eto manerinerina lesy aloha ireo voyageurs ireo dia ndao hiverina hijery an-drahalahy. Dia ahoana ny atao Rasolo a? Mbola misy rano angaha ao amin'ilao sa. Tena tsisy intsony lesy ato a! Efa ireny nararaka tao anaty radiateur an'lah ireny daholo nge ity e! Ka aleo lesy izany any an-dRazoky Ben a! Hum! Fa olo ty razaka a! Ahoana indray e? Ohatry ny mangingina mampatahotra koa lesy eto firarazana eto zany a! Marina letsy tsy ohatry ny mahay ny vorondolo maneno aho zany ko! Ny andro koa ty mahaizina be rahateo! Jeren'lah nge ny voyageur raha misy sahy mivoaka ao anaty vanona e! Sady malaza be mpamosavy nge lesy hono eto e! Ry zalahy mpitondra camion ireny no miteny an'izany. Hum! Andao lesy hitsofoka ao anaty fiara fa ohatran'ny matahotra aho ka. Le tiako lesy bandy kalosa Kozy e! Andro vao amin'ny 9 alina ange zao e! Ka sady malaza be dahalo nge lesy eto hono e! Ssss! Efa iny lesy razokibenina. Aza mba kely endaka ihany hoa. Ka ny alina ange lty tsy mba namana Razaka e! Sady ety anaty ala be ety ko! Iza no hamonjy an'lah ty raha hoe raikitra ny romboka an? Ohatran'ny misy aloka mainty be nge Rasolo eo aorianan'lah io e! Io! Vonjeo e! Maty amama! Any lety kanosa lah! Kanosa Razaka! Ary mivoaha lah ao anaty fiara io fa tsy misy an'izany eo e! Vao ampitahorina lesy lety dia efa ho tapitra hatramin'ny ainy mihitsy! Aza dia manao sangy ratsy lesy elah! Za nge lesy efa nitengena mpamosavy dia tena failo ty razaka e! Jereo raha raha tsy mangovitra mihitsy ange elah! Midina lesy fa efa hitonga eo razoky a! Dia ahoana ny atao amin'ity fiaran'i lisany ity? Aiza izao no hahita rano ety an-tampon-kavoana ety ka? Sa andeha ho any Manankazo lisany roalahy haka rano e? Dia andeha inona anefa no makany e? Oadray, mandeha tongotra ko andeha inona? Non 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 hum na ho tapahanareo aza ny lohako tsy ho any aho ka! Lavitra ange ity no sady alala tsy hifankaitana e! Ka maninona anefa raha hoentina any ny fiaranareo Razokibenina? Aleo izay telolahy no any aloha. Sa ahoana Rafanaperana? Mety daholo izay atao e! Humm tsy mety izany fa aleo fanaperana hamonjy an'ny voyageur anay any Manerinerina dia tonga dia mandeha aloha izy fa mbola misy olona hamonjy vol maraina be amin'ny dimy hono ao a! Sao tara avion koa izy ka ho loza eo, mbola lavitra rahateo Mahajanga. Dia ahoana izany Razoky a? Aiza no ahita rano hanapohana an'io radiateur io? Ahodino ny fiara ry fanaperana dia mandany lahy tonga dia mandeha. Aza milalao an-dalana be fa misy maika be ao a! Tsy maintsy tonga any Mahajanga amin'ny efatra maraina lahy. Za hanampy an-dralahy eto aloha dia manaraka eo ihany rehefa vita. Ok daholo ary e! Courage nareo Razaka. Bon voyage lesy elah ry zandry e! Nareo ry lahy koa nge manao hitsapeta aiza ny tsy hichauffe daholo ny fiaranareo e! Amin'ny firy aloha moa izao andro izao e? Efa amin'ny folo sasany alina a! Ngah tsy ho nono eo daholo izao ireo voyageurs ireo le? Ze ahavitan'ity fiara ity aloha lesy zao atao a! Zao no atao ary e! Ahoana izay Razoky? Mandany nareo ry lahy a! Mandeha tongotra ao alohaloha ao, misy tanàna kely izay ao anaty ala ao, dodono dia raha misy mamono nareo ry lahy dia mitalahoa letsy e! Mitalahoa hoe mila famonjena izay! Lazao azy ny olana mahazo. Mitondrà ihany aloha vola fa sarotsarotra mitady rano aty an-tampon-kavoana aty a! Na vidiana 2000 ara ny litatra dia alaivo fa mahavonjy izany. Dia aza adino ny mitondra paraky atao anaty radiateur miaraka amin'ny rano. Fa maninona letsy raha miaraka any tsika telolahy razoky a! Ohatry ny matahotra aho ka. Ka iza no hiandry ny fiara eto ary e? Sady tsy azo atao koa lesy ny mamela an'ireto voyageur rery eto a! Andao lesy andeha fa matahotra inona koa ialahy ty a! Ohatran'ny tsy bandy lesy le ty. Eto daholo ireo tavoahangy rehetra ireo e! Aiza ho aiza moa izany le toerana Razoky Ben? Hitan-dRazaka a! Vao tafiakatra an'io tapim-piakarana io nareo ry lahy dia mitodia miatsinanana. Ohatran'ny misy lalan-kely sahabo tsy haiko 200 metatra izay miditra any. Dia manaraka an'iny lalana iny nareo ry lahy dia mahita trano tokana kely mitafo bozaka izay. Mino aho fa misy olona mipetraka ao e! Tazako misokatra foana mantsy ilay varavarankely eo rehefa za le mandeha atoandro ireny. Ka sendra tranon'ny mpamosavy letsy zany Razaka an! Eo indray lety. Asako! Zany mpamosavy zany foana no ao am-bavany. Eh eh aza lozanareo ry lahy mifamaly eo fa mandroso ange lesy ny fotoana e! Efa ho amin'ny 11 alina ange ity zao e! Ty! Ty misy lampe de poche. Dia aza mijanona ela any fa mimenomenona eto ireo mpivoyageur nareo ireto a! Hum! Za hiezaka hanakana an-dralahy namantsika eto ihany dia hangataka rano raha misy any amin-dralahy. Andraso lesy razaka fa aza mandeha mafy ialahy a! Herezo lesy fa efa akaiky ange e! Ito izao le lalan-kely mitsofoka any lazain'i Benina. Ary aza azon'lah mafy ohatran'io ny akanjoko fa rovitra lesy a! O ra razaka a! Hitan'lah ve io aloha io e? Fa misy inona e a? Aiza izany? Io mangirangirana anankiroa io letsy a! Aiza izany Rasolo a? Zao vao faty marina. Sady tsy ho hita faty aty anaty ala aty nge lesy tsika e! Hum! Hay io aloha io lesy e! Fa inona marina ary io e? Biby olona ve razaka sa inona a? Aa! Andao hiverina letsy a! Matahotra aho marina ka! Adray! Hay voamason'alika lesy io mangirangirana anankiroa io a! Taratry ny lampe de poche ny masony. Aza mba kanosa ihany hoa! Io jereo eny latsara e! Iny fa lasa nitsoka. Ary alika mainty be izy izany e! Izay ny an'lah Razaka. Dia inona indray e? Inona ity izany feo izany e? Tena biby olona manao sarin'alika letsy iny a! Ireny biby olona ireny nge lty hono ka afaka miovaova e! Aza dia minomino foana lesy Rasolo a! Taloha nisy an'izany biby olona izany. Maty aho Razaka a! Misy zavatra mangatsiaka be mandady amin'ny tongotro ry Teo zany a! Andraso letsy Razaka aloha a! Inona ihany Rasolo a! Andraso aloha e! Sendra voafatotry ny bozaka ny tongotr'elah. Aa biby mihitsy zany fa ao tsilovy letsy Razaka a! Ao tsilovy! Eo e! Oay! Biby lava be marina! Manindra tsara hoe ity! Esory letsy Razaka fa mamatotra ny tongotro a! Tena mamatotra ny tongotro nge ity zany e! Maty aho mama a! Tsy hanao an'ity asa chauffeur ity intsony aho lesy a! Tena farany ity voyage ity sisa ah, aleoko ihany letsy mamboly mangahazo any tanàna ka. Aza mihetsika aloha ialahy e. Asory letsy a. Ngeza izy izany a. Eny e, sady bevoka be. Biby lava vavy ity. Vahoanao Rasolo a. Bevoka angaha vadin'lah? Ie, efa roa volana letsy izao ny kibony a. Hitako moa ialahy ny tian'ny biby lavako. Ary aleo ahifiko moramora amin'ity hazo ity e. Tsy azo tairina io fa masiaka be amin'izy mitondra ny zanany ao an-kibo ao an! Andraso. Zay! Poa! Poa! Saiky maty aho marina! Ohatry ny mando ange lesy Razaka izany patalohako izany e! A! Marina tsy teraka hatramin'izay tsy latsaka. Lehilahy lehibe io ve lesy dia mbola hipipiha kilaoty foana? Ka tsy amin'lah marina ange letsy ny toerana Razaka e! Calme elah f'efa eo aloha le trano Rasolo a! Avotra ihany tsika. Aa! Tsilotsilovy ihany letsy aloha ny manodidina Razaka sao dia misy olon-dratsy ka! Tsy misy niniana izany lesy eo Rasolo a! Razaka! Inona indray e? Fa inona izany akoholahy maneno izany sahady a? Fa amin'ny firy izao nga efa hadiva hariana ry ty ny andro a? Vao amin'ny 11 latsaka lesy izao a! Akoho diso lery izany. Ah! Tena matahotra letsy aho Razaka a! Hafahafa mihitsy le ty ty indray mitoraka ty a! Io indray ialahy Rasolo a! Aa! Ampireto sigara mihitsy lesy aloha. Lasa ary aloha. Hum. Iny ary e. Sady tonony mantsy ange lty mandroaka lolo sy mpamosavy e. Matahotra afo nge lty reny e. Mba hafahafa koa nge lesy Rasoa ity trano ity izany e. Trano kely ity dia misy varavarambe efatra. Dia iza amin'ireto izany no dondonina? Fa trano inona lesy ity Razaka a? Ka za koa aza ange lesy mba gaga Rasolo a. Ahoana ary izao e an? Aleo rangaha aty atsinanana aty ny dondonina. Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona e? Mba mila fanampiana azafady tompoko ô! Ohatran'ny tsisy mamaly ange lty izany e! Na razanao fohazina aza ve le tsy haheno an'izany e? Aa! Dondony mafy letsy razaka, ataovy mafy mihitsy ialahy ka! Io indray lesy mba dondony Rasolo a! Ny feo an'i Lara teo mba mibesobeso izay ihany ko! Eo ary e! Ody e! Ody ô! Mba avoay rangaha fa bandy mba mila vonjy a! Ah, zovy moa zao manelingelina zao? Zovy oa! Ambarao! Mama, zany hono Razaka, valio letsy zany a! Sa andao hitsoaka letsy ka! Tsy misy mitsoaka zany lesy io a! Ah, zay ihany tompoko ô! Razaka sy Rasolo sôfera fa ampanina izay roalahy dia hitady rano fa misôfy be ny fiaranay. Nitondra sakafo an'i Tokamaso sy ny tondrany. Ah, sakafo inona ity izany Razaka? Aiza ihany ity izay olona hamoha antsika io Razaka? Ohatry ny ela be nge ity izany an! Mandrosoa ary e! Vonjeo Razaka a! Andao letsy handositra! Rangaha lava nify be sady be volombava e! Jereo nge le ty fa anakiray ihany ny masony e! Marina tsy mampatahotra be ty! Aza matahotra fa namana tsara tokamaso e! Mandrosoa aty tranonareo Roland. Aa! Mandehana lahy makany Razaka fa aleo elah andrasako eto ka, marina e! Tsy misy mizara arak'izany eo fa andao lesy e! A fa misy rano afaka omenao anay ve aloha ao e a? Rano boiboika tsy mety ritra no omeny tokamaso anareo fa mandrosoa aloha e! Andao lesy Rasolo a! Avotra ihany tsika e! Misy rano hono ao. Ok aloha a! Esory ny kapa sy ny kiraro, esory koa ny pataloha. Fady! Fady! Fa esorina ahoana tompoko ny pataloha? Ko tsy hangatsiaka ve zay ka a? Misy lamba ho an'ireo hisikinanareo. Aa, hafahafa ry Titi Razaka a! Inona lesy no atao a? Aa, tahak'izay aho lesy tsy nankaty ihany ka, marina. Esory lesy ny pataloha fa aza be sermona eo a! Angaha moa misy azon'lah atao intsony eto ankoatra ny manaraka ny baiko e? Aa, vita tompoko ry dada tokamaso ô! Humm, mipetraha amin'izay ary fa hiantso ny masina aho. Obaradri obaradra, sabdadi sabdada, du commandement, masina, masina. Fa, Eka hozy. fa ahoana ity razaka a? Mangina lesy aloha, Ahoana letsy oa? mangina hoa. Nareo razambe avy any andrefana, atsimo, avy any avaratra, avy any atsinanana, Abaradi, Obarada, Reto Rasolo sy Razaka hono, mpamily mampitohy an'i Mahajanga sy Antananarivo. Nalavin'ny lalana ka hitady fanampiana aty amintsika. Valio izy, omeo vahaolana. Hitady rano ka omeo. Obaradri obaradra! Foha! Mihaino anareo ry Masina. Mitenena! Inona izany rivotra be izany Razaka? Ary toy misy varatra mipoaka be nge izany e! Aa! Andao letsy hitsoaka sao dia maty aty a! Mipetraha hoa elah aloha, mipetraha! Misaotra betsaka anareo ry razana namaly. Obaradri, obaradra, foha! Ankoatry ny rano ve mbola misy zavatra hafa tadiavinareo? Afaka manome izay tianareo mantsy ny razana. Izay rehetra tadiavinareo dia omena. Ah, na mangataka fiara amin'ilay be aza ve ry Tokamaso a? Eny hoa, izay ilainareo. Afaka mampanakarena anareo ny razana sy Tokamaso. Izay ilain'ny rehetra eo amin'ny fiainanareo. Marina ve izany tompoko? Avotra ihany lesy tsika Rasolo a! Zay vao hanan-karena lesy tsika e! Heveritsika lavitra amin'izay Rasokobenina. Ah, ataovy manana fiara sprinter be dia be miasa izay tompoko. Vita tiako izany. Ah, ataovy mahazo voyageur betsaka ihany koa dia trano be sy ny sisa e! Elah nga razaka tsy hangataka a! Ataovy mitovy ny anay roalahy. Vita tsika izany hoa. Foha! Saingy mila takalo an! An! Ka hanaiky izay tediavin'ny masina izany ianareo n'inon'inona? Aa! Manaiky izay ry dada tokamaso a! Manaiky! Manaiky izay tompoko o! Eny ary. Tsy mahazo mivadika anefa a! Raha tsy mahatanteraka ny takalo nareo dia ho tezitra ny masina sy ny razana, ka ho esorina aminareo ireo harenanareo, ary hatao ho maty nareo. Manaiky izay tompoko. Fa inona aloha ilay izy raha tsy mahadiso e? Eny hoa, mba azonay fantarina ve? Za mantsy efa manana akoholahy mena aho. Izao ary ka henoy tsara a! Eny tompoko. Mihaino anao izay ry dada tokamaso. Andraso ary an-tanin'ny masina isika. Abaradry, obaradra! Inona hono no tianareo ry masina? Miteneno nareo! Izao no lazain'ny masina ry Zrolahy. Eny tompoko, mihaino anao izay. Vehivavy mianaka, izany hoe ramatoa sy ny zanany vavikely, zaza mbola madio a! Manankarena a! Satria ny harena no tovozina hafindra aminareo roalahy. Maninona tsara hoe tompoko? Nga tsy mety raha soloina akoho mianaka izany ka? Tsia, tsia! Efa nifanaiky tamin'ny masina sy ny razana nareo ka tsy afaka mandà. Hum! Sao tianareo ny hilatsahan'ny varatra eto? Aa! Mifona tompoko. Aza latsahana varatra izany izay fa vonona any hanao izay lazain'ny masina ka. Ary ianao Rasolo, manaiky sa ho faty? Manaiky tompoko, manaiky. Hum! Saingy izao a! Amin'ny zoma izao no ilain'ny masina sy ny razana ny fanatitra. Miaraka amin'ny vadin'ilay ramatoa koa. Fa ilaina manatrika eto ilay rangahy vadiny. Dia ny alahady hariva no vonoina ny sorona. Fa maninona tompoko ny hoe tsy maintsy manatrika eo koa ny vadin'ilay ramatoa? Tsy maintsy manatrika ny famonoana ny vadiny sy ny zanany izy, ary tsy maintsy mihinana amin'ny fatin'ny vady aman-janany. Fa nga vonoina le olona tompoko? Tsy maintsy alatsa-drà ary hohanina mba ho levona koa ny harenany satria ny vady aman-janaka dia harena ary mila levonina izany harenana izany mba homena anareo roalahy. Farany. Mino izay tompoko. Tsy maintsy havanareo na vadin'ny namanareo na anabavin'ny lisany na namanareo akaiky ilay olona atao fanatitra ho vonoina. Tsy maintsy mazava ho azy fa hifindra aminareo roalahy daholo ny harenany avy eo. Sarotra be izany tompoko. Tsy maintsy! Efa manankarena nareo roalahy zao. Rahampitso ihany dia hiasa ho anareo ny masina. Ao, ao tovozy ao anaty siny be ao ny rano ilainareo. Averiko farany an! Amin'ny zoma hariva ny fotoana. Misy olona irahako hanakan-dalana anareo amin'ny firarazana amin'ny zoma alina. Aoka anefa nareo roalahy ho mailo mba tsy hisy hahafantatra ny hitondrantsika an'ireo olona ireo aty an-trano an! Izaho no tokamaso lehiben'ny dahalo eto Ankazobe sy ny manodidina. Toy izao ny paika sy tetika rehetra amin'io zoma alina io ka henoy tsara. Ity ireto rano ireto e. Aleo aloha haka aina kely mihitsy letsy e. Ka sasa miandry eo nge lesy zao razokibenina e. Aa mipetraha vetivety aloha ialahy fa misy resaka e. Mipetraha aloha aho ialahy. Fa resaka inona indray e? Hum. Alefaso haingana ary fa maika lesy a. Inona intsony no mahamaika an'lah any e. Efa mpanefoefo nge tsika izao hozy izy tokamaso e. Fa zao lesy a. Ohatran'ny lasa nge ny saiko amin'ity razaka e. Ny amin'inona indray izany Rasolo a? Aiza moa lesy tsika nahita mpianaka atao fanatitra amin'ny tokamaso any a. Voyageur lesy no atao sorona any a. Tsy maintsy mitady voyageur mitaiza manana zanaka vavy kely tsika mitsamy. Ity razaka e. Inona e? Ka le izy ange hoe tsy maintsy vadin'ny namantsika, havana na namana e. Ny tena loza ary ange lty dia hoe anabavy koa mety e. Ssss. Namantsika daholo ange ireny voyageur ireny matoa mandeha amintsika e. Tsy maintsy mahita lesy tsika fa aza be eritreritra eo Rasolo a. Fa efa any amin'lah ve aloha le fanafody araraka amin'ny varavaran'ny fiarantsika e? Le fisintomana voyageur ve? Eny lesy a! Veloma amin'izay ialahy Razoky Benina fa lasa tsika mitsam-doly amin'izay ny voyageur manomboka rahampitso. Tafa ihany lesy tsika Rasolo a! Ao! Donina kely aloha! Lany ary ny 500 lesy Razaka a! Fa zao a! Ao nosy izy ialahy ka! Tsy mahazo laza lazaina na amin'iza amin'iza izao zavatra miseho izao a! Ialahy ity mantsy Rasolo manao vavam-bavy izay ihany indraindray. Ssss aza matahotra ialahy e! Eny e, ka na dia hoe amin'ny vadintsika roalahy aza, indrindra moa fa amin'ny Razokibenina. Mazava amin'lah ve izay e? Eny letsy a, marina lesy izany Razaka a! Izao an, rehefa manontany Razokibenina hoe fa maninona nareo roalahy no elabe dia lasa ao fa tsy. Tsy nanome le olona ary nandeha nitady rano tany anaty ala tany tsika. Ok lesy a, mety zany. Fa mbola lôzan'laisany taiza lty e! Ny voyageur ato efa mimenomenona be! Le courant tapaka aza efa voasoloko an! Ohatran'ny maniraka malina matsaka lesy maniraka an'laisany. Fa tsy loza razokibenina. Fa naninona e? Ka tsy nanome nge le olona tao amin'le trano kely de tany anaty ala be tany zay vao nahita e. Ah! Ao ary e! Ararao ny rano de ndao andeha fa taraiky be. Tratry ny andro mazava eny an-dalana eny ihany. Amin'ny manaraka rehefa mandeha ny rano ataovy betsaka. Ararao lesy Rasolo a! Samia mandraraka ny azy fa tsy lozan'la be donaka eo fotsiny. O rainy a! O rainy a! Fohaza amin'izay fa mangatsiaka ihany ange ny sakafo marainanao e! Torimaso izany marina. Aleo izay sy Mity ry dada mba hiaraka hidina aminao any Mahajanga amin'ny zoma hariva. Naka congé mantsy aho fa tena mahatsiaro reraka mihitsy. Sady mety kely koa efa vacances rahateo. Ka ny fiara aza ange efa feno izao dia ahoana e? Dia aleo izany izay handeha taxi brousse afako maninona moa? Izao angamba no atao e. Hoe ahoana? Aleo ampiarahana amin-dRazaka nareo mianaka. Ny olona ao amiko mantsy fianakaviana iray handeha hanao fialantsasatra dia tsy afaka misaraka. Hay, mety izany ka. Dia aleo miaraka manao caravane ihany tsika f'efa malaza ho be dahalo manomboka eo Ankazobe iny rainy a! Manaraka anareo avy ato aoriana aho e! Tsy afaka miaraka amiko izany fa naperana amin'io fa mijanona miandry trano izy a! Ny trano tsy mahazo avela tsy misy olona eto izany. Dimy andro ihany ange izay mianaka no any e! Hisy azy izao ny hafalian'i Mitia hoe hanao vacances any Mahajanga indray. Hum! Dia sakafo aloha fa dia efa lamino dia izao izany ny entanareo mianaka dia apetrapetraho amin'ny fanaperana daholo ny raharaha rehetra. Asaivo tondrahany sy jerijereny ilay ketsa tanora ery Anosikely sao lanin'ny fody eny a! Tena tafaresy tsika razaka. Vao maraina izao ve tsika sy ialahy dia efa feno sary e? Eny hoa. Tena mandaitra tokoa ity ilay fanafody a. Tohanana fotsiny indray ange ity ny kil mitady handeha amintsika izao e. Sady hitan'lah razaka? Teraka alina ity ilay kisoanay a. Tonga dia 18 ny zanany. Zany ve ity razoky? Tobaka lesy ny harena razaka a. Dia izao koa, Rafotsy izao nivarotra friperie omaly, nahita 750 mille euros tao anaty paosin'ilay lamba ange ity e! Kôzy ve lesy Rasoa? Avy ahoana e? Henoin'lah indray re. An, ahoana ny an'lah ka? Za indray ity tamin'ny lahady teo a, nandeha nampiady akoho dia naharesy mena kely a! An? Tonga dia nahazo six millions be zao a! Sady jeren'lah ange ireo entana ao ambony tafontsika e! Trois millions be zao nitondrako an'ireo entana ireo. Tena tafa lesy tsika razaka. Zany mihitsy lesy e! Fa le olona atao fanatitra harariva zao no mbola tsy nahita ange tsika e! Sa efa misy any amin'lah any? Misy letsy eo fa tsy tena zanak'ilay ramatoa nge hono ilay izy e! Efa zanak'iza lty? Zanaky ny zokiny vavy hono fa nanao vacances taty Antananarivo. Dia handeha haterin'izy mivady hody any Mahajanga. Dia ahoana lesy izany no atao Razaka a? Mila ny zanany mihitsy ange hono ilay izy hozy izy tokamaso e! Tsy maintsy mahita lety tsika mandra-pandehanana harariva a! Ssss! Ary mangina aloha fa ito tany ito Razokibenina sao henoy ny resatsika. Salama ry Zmtsam a! Ah salama Razokibenina a! Vaovao e! Salut Razoky a! Ty efa feno ankalisany sa mbola misy place io? Efa feno hatramin'ny maraina a! Fa misy olona handeha nga Razoky? Ie! Madama sy Mity zanako no handeha nefa za efa spécial dia efa feno lesy e! Saika hoe ampiarahako amin'isany izy mianaka raha mbola misy place-ko. Raha tsy misy dia aleo fa ampiarahako amin'i Bema kely izy e. Ssss, mbola misy ny any eo amin'ny devant Razoky a. Aleo izy hiaraka amiko fa mety tsara izany e. Angaha lesy tsy efa hoe i Dokotera mivady no mipetraka eo Razaka a? Ssss, ity Rasoa ity koa dia tena vendrana mihitsy. Aleo aloha dia tsara ny tongony. Hum, ka tsy handeha indray nge hono izy e. Malalaka eo Razoky fa aleo izy hiaraka amiko e. Dia aleo manao caravane ihany tsika rahariva e. Aleo tsy mifandao mihitsy sao dia ampanina ohatran'ilay tamin'ny herinandro teo ka loza. Marina mihitsy lesy izany e! Sady eny an-dalana eny aloha efa tsy milamina izao e! Manaraka anareo lahy avy ato aoriana aho ka! Izay izany fa rahariva fa nanatitra fiara fotsiny aho dia andeha hody aloha e! Rahariva izany Razoky e! Elah ty lesy Rasolo tena vendrana mihitsy e! Ahoana lesy e? Aza efa manatona fotsiny izao ka atosika hiverina indray. Olo ty Razaka, inona e? Dia ny vadin-dRazokibenina sy ny zanany izany no vonoina atao fanatitra ho an'ny tokamaso an? Ka iza indray ary e? Dia tsy afa-manoatra intsony ange lesy tsika e! Olo ty e! Efa nanao fanekena tamin'ny tokamaso. Hum! Sa tian'lah ny hilatsahan'ny varatra eny an-dalana eny? Sady efa ela niadanana koa lesy ireny a! Aleo mba tsika ndray zao miadana e! Angaha tsy hitombo ndray zao ny sipa hisarangotra amintsika mitsamy? Ka ohatry ny mampalahelo ahy ndray lesy zany zoky be no marazaka ka! Ho vonoina eo imasony nge lesy zany ny vady aman-janany zany e! An! Io ndray ialahy sy ny sentiment an'lah Rasolo a! Tena kôzy! Aza asiana sentiment zany lesy ny fiainana a! Rasoa a! Sa te ho faty ialahy ty a? Aa! Marina lesy zany e, marina zany e. Dia efa miteny aho zay e! Vao raikitra ny rombo rahalina dia mody manantona an-dRazokibenina lahy. Veleso ao amin'ny ato no torana dia mora ho an-dry zalahy ny hibata azy. Tandremo sao hitan'ny voyageur a! Dia ialahy moa zany hanao inona ka an? Mody hitsoaka any anaty ala lesy dia hanoro an'i Tokamaso hoe eo amin'ny devant ny toeran'ilay olona atao sorona. Ao anatin'ilay lobolobo eo tampom-piakarana eo izy no miandry. Fa firy lahy hono zareo no manakan-dalana retsy e? 30 lahy hono e! Efa vita milamina daholo ny tetika fa aza matahotra ialahy e! Mody mihorakoraka ohatran'ireny any anaty film ireny fotsiny ialahy mampatahotra ny voyageur dia tsy misy sahy mivoaka ireo. Rehefa azon'ny tokamaso izy telo mianaka dia velomy maingana ny fiarany dia mody mitsoaka tsika mitsamy. Dia hitsoaka aiza anefa tsika sy ialahy ka? Mitsoaka mandositra maka an'i Mahajanga lesy a! Aza adino fa amin'ny lahady hariva ange tsika sy ialahy tsy maintsy tonga eo Firarazana manatrika ny sorona lehibe e! Sady eo no hitsofan-drano antsika. Dia tsy mitondra voyageur izany tsika sy ialahy miakatra? Ajanona amin'i Mahajanga lesy ny fiara dia mandeha coopérative avy tsika sy ialahy mba tsy ho fantatry ny olona. Eny ary lesy razakako. Hum, milamina daholo izany ny zava-drehetra e. Ary andao amin'izay hamonjy rassemblement f'efa miantso raprezy re. Humm kely sisa dia ho tonga ny fotoana e! Efa hiditra any Manakara izao ary mody andefasako détresse ny sosoa variana. Eh, io anie ny fakopy. Izy mianaka koa matory be eto an-devona. Efa manomboka milalao vitesse moto mandeha mora zaka. Efa miandry eo izany tokamason'ny miaramila ko. Ary misy matory tanety indray ange ry firazana izany e! Jereo izany setroka be marina, hila tsy ho hita intsony ny lalana. Jereo raha tsy mandady mihitsy razaka mitaritarika. Andray marina, ary toa nijanona tampoka razaka fa fa misy inona sady Ao amin'ny toerana misy ilay doro tanety be mirehitra mihitsy izany. Fa misy inona ary? Marina tsy aleo ampirehetiko ny fara hoe jereko azy e! Oadray! Loza be ity! Misy hazo be mitsivalana eo amin'ny arabe io. Dahalo marina! Sady be dia be izy izany! Aa! Aleo ahemotra ny fiarako aloha ka! Odry! Ary efa misy vato be malakan-dalana koa io aoriana io a! Tena tsy afaka manao n'inon'inona intsony aho marina! Andriamanitra o! Arovy ny vady aman-janako! Dalo ilay olona fa hidio daholo ny fitaratra! Fa tsy hisy mianaka ve ireny ifampisintonan'ny dalo ireny? Tsia! Aa! Aleo aho hivoaka! Aleo aho hivoaka hamonjy azy ireo ka! Loza Razokibenina a! Miverena aty fa aza makany e! Dahalo maro be nge ireo sady mitondra antsy be sy basy e! Aa! Tsy maintsy mamonjy ny vady aman-janako Rasolo a! Miverena e! Ho faty any nge ianao Razoky! Aa! Aleo samy maty toy izay ny zanako! Aa! Oa! Avia aty ambadika aty ny lalana dia hiaraka isika sy ianao, avia aty! Aiza Rasolo a! Aiza? Bozaka aty mandeha hoa! Aty fa sao dia hitany eo tsika! Ao! Mandadio anaty bozaka ao haingana, haingana! Ary aleo velesiko amin'ity hazo be ity amin'izay ny ato. Ay! Ary aiza izany? Toa aty anaty tranomaizina be. Ah! Marary ahy mafy izany lohako izany. Sady mangetaheta be aho noana. Ary mifatotra ange izany tanako sy tongotro izany e! Izay vao tsaroako. Tsia! Tsia! Aiza ny vadiko sy ny zanako? Efa ao tsara ve ny dôzinareo roalahy e? Sa ampiana tizy iray avy? Mila manao dizina tsara ange alohan'ny sorona fandatsahan-drà e! Efa ao tsara ka, ao tsara mihitsy. Ohatry ny misambovoamboana be ahy zany Razaka a! Zany lesy no tena tadiavina a! Marina tsy maheno olona miresaka aho zany. Feo an'olona fantatro mihitsy zany e! Razaka sy Rasolo. Avoahy amizay le rangaha ao ry zalahy fa tonga ny fotoana hanaovana ny sorona. Efa madio tsara ny vilany be andrahoina an'ireto sorona ireto. Eny tompoko. Tsara izany. Avoahy izy hijery ny sorona fa maika ny masony e! Fa ahoana izao e? Ny vadiko, ny zanako, tsia, Razaka sy sy Rasolo. Fa ahoana e? Fa manina ny vady aman-janako no afatotrareo eo ambony vato eo e? Ary atao inona ireto antsy be sy sy vilany ireto? Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e! Vao mifatorako dia andao hiady raha tena lehilahy lisany e! Miala tsiny lesy Razokibenina a! Fa te hanan-karena sy hadany ohatran'lah koa zay. Zany sofera zao ihany ve dia nahoana lah no maname fa zay dia mafy ady a! Mangina a! Mila fahanginana ny masina fa hanomboka ny sorona. Aa e! Dia fitiavan-karena ve lesy anaovan'isany an'izao a! Tsy tsy ataoko vita moramora izao a! Ry miaramila! Tapaho ny tendan-jaza fa mangetaheta rano masina. Tsia! Fa ao ahy e! Ny zanako e! Aza tapahana ohatran'izao ny tendany e! Mitia! Mitia oa! Ah! Tsy vanona isany e! Tsy vanona tsy mifaditrovana e! Ah! Maty ny zanako e! Mitia oa! Devoly latsaka an-taninareo Razaka sy Rasolo a! Vita a! Ny reniny indray izao. Andriamanitra ô! Ah! Tsia! Ny vadiko tiako e! Ny zanako malalako haha manja tiana mitia tsy valiny izany razaka devoliny izany rasolo a! Tsy rariny hoa tsy rariny fa dia ahoana re ny lanitro mangidy tsy mafaitra e Au paradris, au paradis. Andriamanitra ô! Faly ny masina sy ny razana ary ny vazimba rehetra. Efa voky ra izy ireo. Teteo ny sorona dia andrahoy. Tsika indray no hihinana ny vatany. Nareo andray kosa ny zanako sy ny vadiko. Ah, tsia, tsia. Masaka tsara an. Arosoy ny masony sy ny atidohany hoa. Ao. Ao makà nareo rahalahy fa lany ry zalahy miaramila koa ange io sakafo matsiro io e. Tena ohatran'ny tsy mahatelina tompoko a. Ok zao a. Rasolo angaha no asa? Aa efa voky zay ry tokamaso fa mazotoa ianao ka, mazotoa. Sakafo matsiro be io. Ny vadiko. Aleo ary olona hisakafo dia tsofina rano nareo rahalahy dia mahazo mandeha. Ty rangaha vadiny maty ty kosa raha alina amin'ny 12 vao afaka mandeha io. Ô ry zalahy! Ô ry zalahy! Fa any io rangaha io fa tsy maintsy mihinana ny henan'ny vadiny sy ny zanany izy mba ho tsy zarizary ny fiainany. Omeo izy! Devoly hoa! Tsy vanona intsony lisany e! Sao feno anaovan'i lisany vady aman-janako tsinany e! Tsinana hoa! Esory any io e! Sesefo ry zalahy rehefa tsy mety hihinana a! Sesefo! Tsy maintsy mitelina io fa tsy mety a! Ka ohatran'ireny mamaham-borona ireny rehefa tsy mety hihinana. Za tsinana! Tsia! Aa! Ny vadiko e! Ny zanako Manjatiana! Mitia! Andray re ry Dada o! Dia izao tokoa ve sisa ny hiafaranao e? Adala mirenireny eran'ny lalam-pirenena fahaefatra. Zanako! Mihazakazaka manomboka eny Afirarazana mankeny Ankazobe. Ny volombava lava, ny tongotrao mitsovaky ny dian-tongotra, ny akanjonao rovidrovitra. Dada. Vadiko e! Andao tsika hody ry dada. Tsy nanao fatin'izy ireo aho ah! Manjatiana! Mitia! Brrrr! Dada! Dada! Midira aloha ato anaty fiara moa dia ndao tsika hody e! Tsia! Handositra aho! Aza terena aho ah! Aza terena aho ah hihinana fatin'ny zanako sy ny vadiko e! Brrrr! Brrrr! Dada hoa! Dada! Fanaperana zanakao ihany ange ity e! Fa lasa aiza ny eny sy midi ry dada a! Fa tsy hihinana ny fatiny ahoana ianao e! Fa dia inona loatra re ny zava-niseho ry dada a! Maty! Maty izy hoa! Ireo tsy mataho-tody! Tsy rariny e! Tsy vanona isany roalahy! Tsy vanona! Maty ve ny eny sy midi ry dada? Dia aiza ny fatiny e! Andriamanitro ô! Mba ampio ahy hahita ny marina e! Manjavozavo loatra ny fiainako. Dada, andao moa hody e! Inona no ataonao ety an-tapoketsy ety e? An? Mangatsiaka ety e! Mangatsiaka ety nge ianao e! Ifanaperana ihany hoa ty, andao tsika hody. Ifanaperana tokoa ve? Eny re ry dada, ny zanakao lahatokana ihany ity e! Andao hodintsika ry dada. Efa ho iray volana ange izao ianao tsy nihinan-kanina sady matin'ny hatsiaka tety an-tampon-kavoana tety e! Ny fiarako ve ity? 86 02. Eny ry dada a! Mba afaka mivadika ao aoriana ve ianao tompoko dia aleo dada mba hipetraka eo amin'ny devant eto? Entiko mody ny raiko. Ndao dada, jereo ange raha tsy malahelo anao daholo ny voyageur-nao rehetra e! Vao midira fa andeha hody tsika e! Tsinana e! Ary aleo hidiana secret avy aty anatiny ny fiara. Mampalahelo ahy ianao ry dada a! Tena adala tokoa ny niafaranao sisa. Ary aiza ary neny sy ny zandriko e? Maty tokoa ve? Tsia! Ohatray marina. Hay moa mitondra ain'olona betsaka a! Aleo aloha hitandrina ihany sao hamono olona ity. Rehefa tonga any an-trano mandinika an'izay tokony hatao. Eh! Dia za irery izany izao no sahirana mitsabo an'i Dada? Ny havana rehetra nialangalana daholo. Tapitra ritra avokoa ny fanananay rehetra nitsaboana an'i Dada. Ity Sprinter iray ity sisa no amelomako tena. Nambaran'ny dokotera mpitsabo an'i Dada fa fahavoazana ara-tsaina noho ny fahatairana mafy loatra no nahalasa adala an'i Dada. Misy fotoana izy mba miverimberina ihany ny sainy fa rehefa misy zavatra mahataitra azy tampoka dia iny mirifatra tsy tana sahala amin'ny omby masiaka iny. Olona dimy lahy aza tsy mahatana azy. Dia iny izy miala eto Antananarivo mihazakazaka mankany Ankazobe. Efa mba nanao fanadihadiana ny mpitandro ny filaminana fa tsy nahitana mangirana mihitsy e. Neny sy zandry tsy hita popoka hatramin'izao. Humm, aleo aloha hatory fa mbola handeha maraina ho any Mahajanga rahampitso. Sao tsy ho tafafoha maraina eto ka himenomenona eo ny voyageur. Monsieur Solo, Ahoana lesy Razaka? Ao tsara ve patron Solo zany e? Mbola ampiana whisky sa ahoana? Ampio lesy Razaka, inona mahory an'lah? Ny vola misy, ny aina matanjaka rahateo. Orika Rasolafo dia ampiana whisky dia tondray glaçon dia steak dia fromage. Haingakaingana rehefa mandeha. Roahako tena ny farany a! Zay mihitsy lesy patron Razaka, treromy any mihitsy fa ohatran'ny midorororo. Ohatran'ny tsy mahalala hoe rehefa maniraka ny patron dia mila rapide sy kingakinga mihitsy. Ka zao lesy Rasolo be kibo a! Ahoana ity Razaka a? Aleo ity hanafatra fiara amin'le tena hika farany avy any ivelany ireny tsika mitsam e! Lotsy ahoana zany e? A? Zany hoe atao tonga dia tena sprinter le tena raikitra tsy misy mahazo reny mihitsy lesy Rasolo be kibo a! Sa re lahy mifampelina reo fiara efatra reo? Ah, hevitra mety lesy zany Razaka a! Olity Razaka a! Inona indray? Gaga daholo ange ry zalahy sôfera namantsika ireo nahita ny fiovantsika sy ialahy vetivety teo e! Lasa Rasolo sy Razaka deba sy ngetroka hoy nge lety tsika mitsam e! Ry zalahy a! Ry zalahy a! Hita hoe matahotra antsika mitsam mihitsy vao mitsofoka ao amin'ny station tsika. Tena marina aloha lesy zany Razaka. Fa zao aloha zay aloha Rasolo. Avadika kely lesy aloha ny resaka. Hoe ahoana le ty Razaka? Hoe ton cause lary aloha e. Zao. Zao aloha mba hidina kely amin'ny Mahajanga indray tsika mitsam amin'ny alarobia maraina hein. Fa ahoana e? Hein? Any indray mba manala azy kely fa efa tapitra voatenintsika mitsam daholo ange ny boite teto Tana hein. Hevitra mety lesy zany Razaka. Dia ahoana? Hitondra voyager tsika mitsam sa hoe plaisir no entina? Ka aleo lesy hitondra voyager amizay mba mahazo whisky roa ny frais-n'olona an! Mba mamerina ny fiainana taloha kely aloha. Fa zao an! Anao fiainana no alehantsika any. Mijanona folo andro any mihitsy tsika mitsam vao miakatra indray. Raikitra lesy za bainina. Avy any Mahajanga tsika de makany de makany Toamasina indray avy eo Nosy Be sy ny sisa. Raikitra Ahoana lesy Razaka? zany Ok Rasolo lesy bainina. ô. Eo aloha domy kely ary Tairo. very ho marika izany rehetra izany e. Eo. Tsinontsinona bainina. Tsinontsinona. Mbola handeha nga ianao mademoiselle? Mbola misy toerana iray ao amin'ny devant eo e! Andao moa mba hiaraka amiko e! Oudry, fa tsy hifanaperana ve ity e? I i Rindra marina ah! I Ela izany a! Andeha hidina amin'i Mahajanga angaha ianao? Hifanaperana ry Tony e! Telo taona angamba tsika izay tsy nihaona e! Ie! Vao samy nahavita fianarana teny Ankatso tsika dia tsy nifankahita intsony. Ie, izany mihitsy. Fa taiza foana Rindry e? Mbola nianatra tany ivelany aho re a! Ay e! Niofana moa izany no tena marina e! Ary angaha moa Fanaperana tsy lasa ingénieur ny. Ie! Dry! Ary toa misento ry Tony e! Fa misy inona? Mbola ho fantatro miandalana eny ihany ry Rindra ny marina rehetra. Fa niofana inona tany andafy moa ry Rindra raha tsy mahadiso e? Niofana ho polisy aho e! Inspecteur moa izany no marimarina kokoa e! Hay manam-pahefana ity manoloana ahy ity e! Mety afaka manampy ahy ianao raha izany an! An? Ny amin'ny inona ry fanaperana? Fa mbola tsy miova kosa aloha ianao e! Mbola le endrika nahatara sy nambabo ny tovovavy maro fahiny ihany no manoloana ahy amin'izao an! Efa manambady? Aza manao an'izay mahamenatra eo moa ry Rindra a! Inona mahamenatra anao amin'izany e? Ary ianao? Mbola le bakobako mateza dinihana hatrany? Fa zao e! Misy olana be ny fiainako Rindra a! Zany an! Fa andeha ho aiza aloha ianao ity e? Humm, nandefa entana any Mahajanga no tena marina e! Eny e, taratasy moa izany no marimarina kokoa e! Fa hono hoa ry Fanaperana? Olana inona aloha izany e? Lazao fa afaka manampy anao anie aho e! Inona fotsiny ary no mampinamana antsika? Mitsofoha ary aloha ato anaty fiara fa mbola manana adiny iray aho alohan'ny handehanana hiresahantsika tsara e! Ato tsika miresaka tsara. Andray ry fanaperana. Mampalahelo ahy izany zava-miseho izany. Dia izay izany no mahatonga anao nandimby ny asan'ny rainao ohatran'izao? Eny ry Rindra a. I Dada zao lasa adala mihazakazaka eran'ny arabe lalam-pirenena fahaefatra iny. Ny eny zandriny tsy hita izay nanjavonany. Ay, aza mitomany ohatran'izao aloha ianao ka. Mahaiza mitraka fa lehilahy ny tena e! Izao an, eto aho vonona ny hanampy anao. Fa hono aho aloha, aiza izao ny toerana misy ny rainao amin'izao? Mandehandeha eny an-tampon-ketsy eny izy Rindra. Izany e! Manaraka arabe mihazakazaka mandositra no ataony. Ny tongony ihany izao efa mivonto noho ny dian-tongotra. Ny vatany saringo-borodamba. Fa afaka resahana ihany ve aloha izy e? Eny e, ka izy ange miresaka rehefa tambatambazana e. Fa tampotampoka eo izy dia mitabataba mafy hoe, tsy hihinana ny fatin'ny vady aman-janako aho, sady mihivingivina sy ny sisa dia manao hoe rrrr. Ary hono hoa e, iza ny olona na hoe chauffeur nifandray taminy matetika tato? I Razaka sy Rasolo aloha no tena namany hatramin'izay tato e. Aiza izao ireo olona ireo? Ohatran'ny tsy dia mandeha midina mankany Mahajanga intsony izy roalahy raha tsy indraindray ihany sisako. Izany an? Hum. Fa inona ny antony mety fantatrao ve? Dia izay antony aloha tsy haiko e. Fa lasa mpanankarena be fotsiny izy roalahy nefa hatramin'izay zara raha mahafeno versement taloha. Hum. Nanomboka oviana no hitanao hoe niova ny fiainan'izy ireo? Efa elaela ihany an. Hum. Roa taona angamba izay. Izany hoe taoriana kelin'ny nahalasa adala an'i Dada e! Izany e! Izy telolahy range no niara-nidina tamin'i Mahajanga tamin'io andro io e! Ary ny alin'io andro io no notafihan'ny jiolahy ry zareo. Nanomboka teo dia tsy hita izay nanjavonan'i Neny sy ny zandriko vavy. I Dada moa iny lasa adala iny. Olona firy no tsy hita niaraka tamin'ny reninao sy ny zandrinao? Fantatrao? Tsy misy ka. Izy mianaka ihany. Hum. Mahagaga ihany izany an. Ary mbola voatahirinao ao ve ny planning nisy ny anaran'ny mpandeha rehetra tamin'io andro io? Mino koa aho fa mbola ao daholo ny laharan'ny findain'ny mpandeha rehetra an. Ie, mbola voatahiriko ao daholo ka. Mazava. Tsy misy angatahana andro intsony izany ry Fanaperana. Mila miaraka aminao aho izao dia izao. Fa ho aiza ianao? Ho any Mahajanga ve? Aa, mila mahita ny rainao aho e! Dia mila miresaka aminy tsika. Tsy maintsy fantatsika na ho ela na ho haingana ny marina fa marina kely fotsiny ianao. Izao no ataovy ao an-tsainao Fanaperana a! Eny indrindra. Tsy misy zavatra tongatonga ho azy izany fa misy antony daholo ny zava-drehetra matoa miseho. Misy antony nahalasa adala ny rainao. Izany ve ry Rindra? Mazava ho azy izany e! Aleo ny fanadihadiana no hilaza ny marina e! Matokia ary minoa ahy ianao fa tsy maintsy ho hitantsika ny marina. Tsy ampafiry ny singam-panjaitra efa notadiaviko tany anaty ala izany e! Asehoko an'ireo nahavanon-doza fa inspecteur tsara ofana avy any ivelany mihitsy no mikaroka ny marina. Fa izao aloha e! Ie. Aoka tsika sy ianao a! Tsy ho fantatr'ireo chauffeur namanao rehetra ato hoe mpinamana. Izay a! Ataovy ohatran'ny tsy misy n'inon'inona ny amintsika. Aleo amin'ny finday ihany no ifampiresahana sy ifampitana vaovao. Mety aminao an? Eny re Rindra a! Dia misaotra fa sahirana ny amiko ianao e! Tsapako hoe tsy manary ahy amin'ny andro sarotra tokoa ianao. Hii, aza mbola misaotra aloha e! Aleo ho hita miharihary ny marina vao misioka tsika. Oay, varian'ny resaka teto tsika. Ndao hanainga fa efa ireo daholo ny voyageurs rehetra. Andao ary e! Ety an-tampon-ketsa ety Dada ry Rindra a! Andraso fa tsy ho ela intsony dia ho tokony ho hitantsika izy. Hitanao? Io, io anaty bozaka matory io izy. Andray marina. Toa lasa mahia kely izy izany sady reraka be ange ny fahitako azy izany e. Ka tsy mety mihinan-kanina intsony ange izy io e. Io izy mihivingivina lava io. Andao hidina ny fiara aloha dia resahana izy raha mety miresaka e. Dada ô! Dada! Ah, afaka miresaka amin'i Dada ve izay? Brrr! Tsinana ry fanaperana. Tsinana ny fatin'ny vady aman-janako aho a! Brrr! Brrr! Dada a! Dada a! Mba tantarao aminay ny zavatra niseho rehetra aloha e! Tantarao aminay ry Dada fa te hahafantatra ny marina rehetra izahay a! Inona no nahazo an'i Neny sy Mitia e? Ity aloha misy rano ry Dada mifanaperana a! Sotroy aloha hampitony ny fonao. Rano. Rano ity fa tsy ny fatiny a! Tena rano a! Brrr! Brrr! Aiza ny rano? Mangetaheta aho. Brrr! Tena laniny ry fanaperana le rano iray tavoahangy a! Mbola ampiana ve dada ny fanaperana? Aa! Fanaperana? Ahoana izay ry dada? Mihaino anao ny zanakao. Tantarao aminay dada ny zava-niseho rehetra. Rasolo, Razaka, ny marina? Brrr! Brrr! Notapahan'ny tendan'ny vadiko sy ny zanako. Brrr! Brrr! Nandrahony dia Brrr! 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 Tsinana e! Tsia! Razaka, Rasolo! Brrr! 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 Mazava ry fanaperana a! Misy idiran'i Rasolo sy Razaka izao raharaha izao. Tena tsy azoko ry Rindra a! Inona ny idirany amin'izany? Mazava be izany ry fanaperana a! Nisy nanapaka ny tendan'ny reninao sy ny zandrinao. Avy eo nandrahoina dia nasaina nohanin'ny rainao. Izany no mampidelira ny rainao ohatran'io. Dia iza? Rasolo sy Razaka zany? Tsy ataoko vita moramora izao ahita lehilahy alisany. Tonia aloha ianao ry fanaperana a! Aleo izany hanohy ny sisa. Tsy maintsy hita tsy ho ela ny marina e! Hono hoa, misy numéro an'izany Solo sy Zaka izany angaha any aminao? Ie, manana fa ataonao inona? Maninona raha tonga dia samborina izy dia vonoina e! Aza maika loatra aloha ianao e! Hiantso an-dry zareo aho an! Dia hanadalana azy. Azonao? Ahafantarako ny marina rehetra. Aza miseho malala mihitsy ianao an! Aleo amin'ny telefaonina ihany tsika no mifandray. Mandehana ianao an, atero any Mahajanga ireo voyageur anao ireo. Andraso any aho fa tsy maintsy tonga any aho e. Fa maninona ianao raha miaraka amiko e? Tsy mety fa hiaraka amin'izy ireo aho aloha mba hanombohako ny tetika rehetra e. Mandehana ianao fa hiandry taxi-brousse miakatra eto aho. Omeo ahy ilay numéro an'izy roalahy aloha. Andraso. Reto ary e. An. Humm, misaotra an. Izay dia bon voyage ianao. Hiezaka hampiresaka ny rainao aho mandra-pahitako fiara mandalo. Veloma vetivety ary rindra e. Izay e, veloma a. Velomy lesy ny fiara Rasolo dia andeha amin'izay tsika fa efa voafatotra ny entana. Ka le sipa mipetraka eo amin'ny bondy ary nge lty mbola tsy tonga e! Fa iza izany sipa izany e? Ss! Andao rangahy ilaozana fa makirevy eny amin'ny bord hariva. Salama tompoko ô! Nareo ve ny soferan'ity fiara ity? Tsy izany fa za mantsy le miaraka aminareo midina any Mahajanga. Oay lesy zany hatsarana sipa razaka a! Tso-tso-tso-tso-tso. Anay mihitsy ity fiara ity kia. Eo amin'ny devant eo akaiky eo ndry mipetraka. Ay. Ao lesy ho eto aloha mivanona Razaka a. Ndry angaha Anjely akia a? Aa zao a, tsy mandoa frais ndry fa hoentinay fotsiny. Mifandimbindimby mitondra fiara fa tsy mitady ho be tetika eo indray ialahy Rasolo a. Zay ialahy zay. Ao akia Miakara, andeha tsika. Ao mba taraiky mihitsy ndry e. Aa ka, aza misahirana fa mahay miakatra aho e. Mbay lesy ialahy tany a. Avelao an'lah izy ka. Efa amo ndry ô. Andao lesy andeha, ndao. Solo aloha zany akia ny anarako a. Ay. Dia izy kosa ny Zaka. Izany hoe mpinamana be zareo lahy aloha e. Samy manana fiara telo avy miasa ato. Iza aloha no anaran-dry e? An? Hay ary aza safosafoina ohatran'izany ny feako ka. Mangoritsina be daholo ny vatako. Aza kitikitihana lesy izy a. Tsy lety io kosa. Za ihany moa mahazo mikitikitika an-dry ô. Aa, ny fiara aloha entina ka sao manao accident ety an-dalana ety tsika. Ary afaka be izany nareo ry lahy izany an! Sambatra ianao manana fiara tsara tarehy be ohatran'izao. Izany ve? Ie. Ao fa ataonay sambatra ndry raha manaiky ho namanay e! Ataonay daholo izay tian-dry rehetra rehetra e! Hono hoa, iza aloha ny anaran-dry e? Rindra. Aa, ary tsara anarana kosa ndry a! Sady tsara tarehy be koa. Zany an? Hum, lasa tia an-dRindra sahady ako. Fa hono aloha e, hanao inona amin'i Mahajanga aloha ndry e? Hanao vacances lesy izy a! Sa tsy izany akia Rindra? Ee, hanao vacances aho fa saingy. Saingy ahoana akia? Saingy tsy mbola misy hivantanana rehefa any fa vao hitady trano aho. Tsy misy olana akia izany a! Afaka miaraka mipetraka any aminay ndry. Dia tohanay ny hotely sy ny sakafon-dry rehetra. Marina ve? Tena kozy izany e! Oay! Faly be aho. Sady za mba te hanala azy be rehefa any. Sy milamina akia izany ny zavatra rehetra bebe a! Tsara be izany fiainao izany akia Rindrako. Jereo ange raha tsy en forme be ndry e! Hay! Ao moa e! Aza kitikitihana ho ahy za fa tsy zakako. Ka tena tsara loatra ko ndry kosa e! Aleo rehefa any Mahajanga akia. Marina ve akia? Ie. Ho tsara lesy ity diantsika indray mitoraka ity Rasolo a! Marina aloha izany e, fa iza aloha no tena tianao aminay ry lahy ireto e? An? Samy tiako daholo nareo ry lahy e! Samy beau gosse be daholo sady samy be vola. Miaraka manala azy be tsika rehefa any fa aza matahotra ndry e! Mirevy, mandeha plage, mandeha boite sy ny sisa. Inona koa no tian-dry atao fa ataonay? Mandeha piscine, manao karaoke, manao billard, zavatra ohatr'izany e! Milay izany. Dia izao, aleo miaraka chambre tsika rehefa any fa efa somary mangatsiaka manko izao ny any Mahajanga amin'ny alina Rindra. Izany an? Hum, amin'izay ianao mahazo hafanana tsara eo anilako. Sa ahoana kely malala? Fa angaha kosa dia eo anilan'lah irery e? Izay indray ilay ity. Eo anilako koa moa sy iry ô? Hay, ao re fa eo anilanareo ry lahy mihitsy aho e! Fa saingy izao kosa an! Hoe ahoana akia? Omenareo ahy daholo izay zavatra angatahako an! Dia omeko anareo koa izay ilainareo. Aza matahotra ndry hoa! Na anaovanay village ndry vitanay izany. Oay! Tandremo fa misy olona eo amin'ny arabe io! Fa iza koa itony olona mipetraka ety amin'ny arabe itony e? Efa te ho faty ve ianao rangahy ty a? Voavidinay amin'ny kilao ange ny fatinao e! Ohatray marina! Razoky be nio Rasolo a! Kosa ve ty? Tô lasa! Marina ve ty zany Razaka? Jereo ny latsary e! Maharikoriko ahy ty paoziny. Razaka sy Rasolo, aiza ny vadiko sy ny zanako? Ty a! Tsy nanao ary le tsy vanona reto a! Novonoina iza ny vady aman-janako? Ahoana lesy io Razaka a? Hay ve mbola velona tany le ty e? De inona ary no ataony ety an-tampoko etsy ety ka an? Brrr! Ny vadiko sy ny zanako e! Vonoina isany! Vonoina isany sy ry tokamaso tsy vanona! Brrr! Miala tany ianao andehananay fa tsy miborofotsofotra ao fotsiny e! Domiko ho faty eo lah a! Adomy ihany le tsy ho faty a! Rehefa maty dia mody atao hoe dahalo nanakan-dalana ko! Dahalo ty re olona a! Atao ahoana ty izy jereo fa manakan-dalana mody misary adala. Domy ihany lesy a! Sady mitabataba be nge le ry izany e! I Boraka eto ihany nge le ty marina ka fantatr'ireo voyageurs reto e! Aza domina izy ry reto fa mampalahelo a! Ohatran'ny olona adala ange ny fijeriko azy izany e! Tsy hiala zany lah ry Ben a! Domiko ataoko eh! Oay! Tandremo a! Aza domina hoa izy! Maty! Hiala ihany moa tony ka eo ny. Voadona ve izy teo Rasolo a! Hein? Ny tongony vohitsaka teo angamba lesy a! Sady aleo lesy ho faty ihany koa fa tsy mahay miaina e! Mahakamo. Fa ahoana hoa? Fa fantatrareo roalahy angaha iny olona iny e? Sôfera namanay taloha dia tsy nahazaka fahatrana dia iny manao dahalo ety an-tapaka etsy ity iny e. Sady tsy menatra akory lery amin'izao andro atoandro be izao. Manapaka feeling fotsiny. Vita lesy ko tsy. Manomboka mazava tsikelikely ny marina. Izy roalahy ireto ihany no namono azy mianaka. Ary iza ilay hoe tokamaso? Ho fantatra miandalana eny ihany e. Ary indra hoa ohatry ny lasa amborona be e. Fa maninona ndry ka an? Aa, ohatry ny reraka be izany aho an. Te hatory be fotsiny aho e. Hay ve? Aleo mihitsy aho aloha hatory kely an. Ka matory ary chérie aloha e. Sady raha hariva rehefa any Mahajanga tsika tsy matory mihitsy an. Tsy ho handeha mafimafy kokoa ny vam lesy Razaka fa maika ho tonga tsika. Io akia rindra sotroy ny toaka a! Manala azy ange tsika chérie e! Hita ho'aho. Mbola handeha boite tsika rehefa avy eo sa hoe tonga dia hamono chambre akia? Inona no tian-dry e? Ao aloha, ao. Ao ampiana ny toaka ndry aloha e, ao. Aleo ary ambany latabatra izao mihinana izao koa misotro. Ary aleo mamoana tsara dia aronina amin'izay ny vavany fa izy ireo tsy hibaradaka eo e! Eto aty koa ny veranareo ry lahy ampiana toaka ko ahoana ny anah rery? Amin'izay miakatra tsara ny ambiance rehefa any amin'ny chambre. Eo ary samy mampiakatra ny verany e! Ohatran'ny efa mamo zany Rasolo a! Aiza? Ka razako aza kely etsy e! Sotroy lesy razaka a! Tsy hapa firy rehefa sotrointsika le ty wa. Mahaja be kindry rindra keliko a. Ao. Zany a? Eh, etsy aloha bisou kely safosafo be partie le etsy aloha. Ao moa rindra. Menatra be aho sady nenareo lahy eto mason'olona eto kosa ve. Aleo rehefa avy eo kosa e. Ary aloha raha taperina ny toaka dia andeha tsika fa mibandy zany tena efa ngoma fitiavana be mihitsy. Mbola ho leo foana nareo ry lahy rehefa avy eo e! Ataoko afa-po daholo. Kozy ve? Tena kozy zany e! Sur mihitsy akia chérie a! Mazaka any mitsam tsara zany ry ty rindra a! Eny hoa! Ze revinareo de reveko e! Milay zany. Ary ao aloha ampio ny toaka e! Aiza ny veran'ny solo? Ah. Zay. Dia ny an'i Zaka koa ka. Ary ny veran'indrindra koa mba ampio e. Ah. Ary ndry a, ohatran'ny tena tsy mihotsana koa nefa zay mitsamy efa mitady ho taraiky. Aiza koa e. Ataovy kelikely ara ny hafa sao dia diso mamo ao ka tsy hahavita n'inon'inona eo avy eo ko. Eo ary e. Ao lesy a, ao, ampiakaro indray ny vera. Tena mahafinaritra rangahy ny fiainana. Marina lesy, Milay, milay, milay. milay. Ary avy amin'izay akia ety ambony fandriana rindra avy. Hita hoa, le kosa be kolikoly be ki rindra avy e. Aa aleo kosa aloha hanao douche kely aho fa maimbo hatsembohana be nge e. Zany ve? Vetivety fotsiny aho e. Ary aleo amin'izay ampiresahako dia ho raisiko feo izay resaka rehetra eto. Milay lesy ty revy ty razaka tena mbola tsisy ohatran'ity. Fa zao a, misy fandaminana izy ity, aleo ny bandy mandeha mialoha a, mba mandefitra elah razaka a, mandefitra. Tsy poince zany a, mba mandefitra kely aloha elah fa elah ny zandry. Lety elah kosa razoky a. Ory. Ary angaha vita sady ndry akia a? Mbola tsy vita fa adinoko ny servietako. Hay ve za fa vonona be ko. Fa zao aloha e. Ah. Misy resaka kely ataoko aminareo roalahy vetivety. Ah mandehana manao douche ary aloha ndry e. Dia eto ambony fandriana miresaka avy eo tsika. Ka tsy mandry mihitsy ny saiko fa ohatran'ny matahotra be aho ko. Fa inona akia no mampatahotra ndry a? Misy blem? Matahotra aho fa za ange ka mbola. Mbola ve ve? Ataovy resaka matotra kosa akia a! Tena marina e! Zany ve? Mbola madio tanteraka mihitsy aho fa saingy izao. Saingy ahoana akia? Tsy misy mampatahotra anao zany eo e! Revy manja be io! Mandeha mandeha saona Rasolo. Varina lesy zany Razaka. Za jerena dia manga akia ny lanitra. Za koa jerena e! Saingy misy zavatra angatahako aminareo ry lahy kosa Inona mba ho indray izany tambiny e? izany Inona, an! inona, Hoy inona? ahoana ary eh? Za kosa mahatsiaro maty antoka be, sady nareo efa bandy roalahy be izao. Zao ary e! Oh e! Zao, Hita- ao fa omenay dix millions ndry e! Marina mihitsy izany e, Zay lesy marina izany Razaka. kozin-dRasolo izany. Ah Fa kosa ahoana e, e? tsy ampy anahy Fa izany. ahoana? Ah? Za mba te hanankarena ohatranareo ry lahy. Akanjo sy kiraro izany dix millions izany ange dia lany e! Sady izao ange e! Ah. Zahako an, hanaraka sy hanao izay tianareo ry lahy atao mihitsy. Zaho ve? Hum, sady afaka mamatsy sipa madio anareo ry lahy foana ange za e! Cause ve zany ry Tsara Tena loza zany. lesy zany Rasolo. Ohatrinona ary no omenay an-dry amin'izany retraretra izany e? Izao ary e! An. Tsy hitaky vola aminareo aho an! Fa lazao ahy izay nataonareo ka nampanankarena anareo ohatran'izao. Mba te hanankarena koa aho e! Tsy te hijaly ohatran'izao intsony aho ko. Ka miasa mafy akia dia manankarena. Marina retsy zany. Sady ny anay mitsam-makony ange tony efa lova hatramin'izay e! Aza mandainga moa rangahy fa tsy. Tena kozy vole Tsy zany e. misy olona miasa mafy manankarena izany e! Sady ireo chauffeur namanareo ireo nge niteny hoe. Mafy ady kely hono nareo ry lahy taloha fa lasa nanankarena tampoka teo e! Ka zay efa nolazaina zaka teo zay nge marina akia rindra e! Za rangaha tsy tia nareo ry lahy akory a! Nareo ve rangaha tsy milaza ny marina amiko akory? Sa tsy te hahazo ny. De ahoana ity zany Rasolo? Zao a! Inona? Aleo ary aloha atao daholo ny zava-drehetra de lazaina ianao avy eo. Sady le izy ange zavatra tena sarotra be ihany e! Hay, lazao moa fa inona ny zavatra tsy vita rehefa te hanan-karena e! Na ny aiko aza afoiko atao sorona mba ahitana ny zanako. Sady za hiteraka aminareo ry lahy nge e! Fa tsy, fa za tsy hanambady an! Eo moa ry izy roalahy an! Esory ny akanjonareo. Oh! Mahay manafosafo be ndry a! Ary ary fa maninona jadona sady le safosafo. Hita hoa, zara mbola tena mankafy be. Tena milay be Tsara be le izy e. Oay! Ao tsara kia. Mbola ho tsara lavitra noho izany ny ataoko aminareo ry lahy fa lazao moa e! Maika ange tsika e! Tsy maika ho eny amin'ny lanitra fahafito angaha lisany e? Oay! Ampirehetana sigara? An? Ah, tairo. Laza ho azy lesy Rasolo fa maika. Teneno lesy Razaka a! Za ange lety izany efa tena ohatran'ny mamomamo e! Hay, lazao moa ki zaka malalako a! Ka. Maninona e? Ka zao re, hitan'dry a! Mila olona atao sorona io revy io, izany hoe mila rà alatsaka. Mila rà alatsaka ahoana koa e? Zay e! Izany hoe didiana izany ny vatako dia asiana rà kely milatsaka? Tonga lesy dia tsory Razaka ny tena marina fa ela be koa ialahy mikaozy e! Hita ho'ako! Gazo, mila olona miaraka vonoina atao sorona akia izany dia vita! Haa! Tsia! Hazavao tsara aloha e! Mipetraha ary ndry eto anilako fa ho tantaraiko ndry amin'ny antsipiriany daholo ny kaozy rehetra rehetra. Mihaino anao ary aho ry Zaka malalako a! Ao, ka zao ary e! Dia zay sy zay akia momba an'iny resaka iny e! An! Ohatran'ny somary sarotra indray fa io zany asakasak'i ndry an! Ouff! Tena sarotra marina fa tsy maintsy atao moa izany rehefa te hanan-karena. Zay mihitsy ka. Aa aleo zany resaka izany ary fa mandehana manao douche ndry de atomboka aky ny sera fa efa ngôma fitiavana be ny bado zao a! Dada aloha. Ho avy akia Solo fa aza maika. Maika ary ndry e. Aleo aloha asiana whisky kely ary e. Ohatran'ny efa nisava be izany le teo an. Sady mbola misy ambiny le nisotrointsika tany amin'ny boro. Ty ny veran'i Zaka an! Dia ty ny an'i Solo. Merci akia chérie a! Fa aza atao betsaka intsony fa ohatran'ny ngo mamoaka tsy hahavita n'inon'inona raha avy eo fa za te hirevy be a! Tsia! Aleo tonga dia zaraina telo ty dia atao indray misotro e! Amin'izay miakatra tsara ny ambiance. Zay an! Ao ary e, ao aloha tonga dia sotroina haingana fa efa maika tsika ko. Tsinontsinona ary aloha e, ary tonga dia atao indray mitelina e. Mahery be le izy zany Rasolo ô. Eny letsy Razaka. Tena ohatran'ny tonga dia fanina be a, fanina. Ka na izaho koa aza ko. Aa, madiandry manao douche akia chérie a, aza ela fa miandry ny bandy a. Aa, dia aleo aloha vonoina ny jiro avy eo a. Menatra be aho vao mazava. Eny akia tsy blem zany a. Andraso ary aho fa ndeha hanao douche vetivety e. Tonga dia matoritoria aloha eo ambony fandriana. Hum. Ireo fa mitady ho rendrika sahady marina. Mazava izany ny zavatra rehetra. Ary ho saiko mitondra any amin'izany toerana izany ireo rahampitso maraina. Hiantso manam-pahefana avy any Antananarivo aho hanampy hamongotra an'izany tokamaso miseho dahalo raindahiny izany. Ary aleo aloha hitsaitsaika moramora hivoaka ny hotely a! Avy eo hiantso ny fanaperana. Aleo entina ihany ny basy fa efa alina loatra izany andro izany. Ny eto Mahajanga koa efa tsy dia milamina firy. Zay e! Aleo antsoina amin'izay fanaperana. Allô? Fanaperana? Rindra, salama aloha e! Salama. Salama tsara ka. Efa hita ny marina rehetra e. I Solo sy Zaka no namono ny reninao sy ny zandrinao vavy. Maninona tsara a! Zany e! Ataoko mahita lehilahy reny androany. Any Mahajanga angaha ry zalahy? Zao dia zao aho dia hidina any. Isy! Aza maika aloha ianao e! Efa eto am-pelatanako izy roalahy. Fa zany tokamaso any firarazana zany ny raindahin'ny dahalo. Ka zao an! Mihaino anao aho. Hiala aty rahampitso vao maraina be zahay an, ho any firarazana. Andraso any Mahajanga ary Rindra fa ho avy hamaly faty any aho. Tsy maintsy matiko ireny. Fanaperana a! Toneo aloha ny fonao e! Efa miteny anao aho fa eto am-pelatanako izy roalahy fa tsy afaka hitsoaka tsony. Afaka mihaino ahy sy manao ze zavatra lazaiko ve aloha Fanaperana e? Tsy moramora ange ry Rindra izao mahazo azy izao e! Ny aina solon'ny aina ry Rindra a! Fanaperana a! Tia ahy ve ianao? A! A! Tia anao ve aho a? Eny e! Efa hatramin'ny nahalalako anao dia efa lasanao ny amiko rehetra saingy. Dia izao ary e! Henoy tsara aho. Mihaino anao aho Rindra a! Raha miala aty Mahajanga maraina izahay an, dia mety ao amin'ny firy no tafiditra any any amin'io ilay hoe firarazana io? Raha tena mandeha mafy nareo dia tafiditra amin'ny roa sy sasany any ho any. Hay, dia izao ary, tongava alohanay ihany nareo an! Tsaratsara an, raha adiny roa mialoha dia efa miomana amin'ny vela-pandrika rehetra. Tsy azoko. Fa izahay ahoana? Za irery ange no aty e! Ireo manam-pahefana mpiara-miasa amiko no miaraka aminao e! Miaramila efa tsara hofana ireo fa aza matahotra ianao. Hiantso an-dry zareo aho izao dia raisinao eny a, tsy haiko, eny Antotapenaka? Efa omeko azy ny toerana sy ny toromarika rehetra. Miangavy anao aho mba hanaraka an'izay lazain-dry zareo fotsiny a! Mazava ny fanaperana ve izay e? Eny akia ry Rindra a! Matoky anao aho fa hibaby ny helony ireo nahavanon-doza namono ny reniko sy ny zandriko. Matokisa ahy ianao fanaperana fa tsy maintsy sazy faran'ze henjana no ataoko amin'ireo ah. Amin'ny folo maraina izany no fotoana eny Andotapenaka a! 86 rodeo ny numéro an'ny fiarako. Ok. Zay fa bonne nuit ianao ary e! Bisous dia aza miasa saina be loatra fa efa hita ny mpanao ratsy e! Misaotra betsaka akia Rindra a! Tena misahirana amiko ianao. Isy, tsy misy isaoranao izany ry fanaperana a! Asa koa sady fitiavako anao no anaovako an'izao. Fitiavan'i Rindra aho e! Angaha Rindra tia ahy? Tsy tiako ve fanaperana dia ataoko namana akaiky e! Angaha namana akaiky no itiavanao ahy fa tsy. Aza dia mampime re ry fanaperana a! Zay fa tafandrimandry ianao e! Rindra ô! Ahoana izay e? Rindra o! Aza tohizana tsony re fa efa haiko e! Zay fa bonne nuit ianao fa mbola hiasa aho. Bonne nuit Rindra ary e! Ary aiza aho izany? Taitra angaha izany Jacques malalako izany? Dia nanahoana nafinaritra ny alina teo anilako? Mino kosa angamba fa afa-po tsara ialahy e! Any? Mahafinaritra na dia tao anatin'ny maizina ary akia. Ary ndry ity akia mahay mampirevy be a! Raha mba fantatr'ireto mantsy fa mpivaro-tena no narosoko azy ireo a! Lehilahy kentrina tsy. Ary avia aloha mba manala azy kely amin'izao maraina izao e! Za koa anie ange mamo be alina dia tsy dia. Tsia, efa ampy kosa izay e! Aleo any Antananarivo indray tohizana milay be sady efa afa-kenatra aho amin'izao. Na atao anaty mazava amin'izay ara tsy maninona. Fa any Antananarivo ahoana e? Zany ko! Ka tsika ange mbola hijanona aty Mahajanga e! Zako ô! Andao tsika ho ahy hiakatra izao dia hoentinareo any amin'ny tokamaso aho. Zany moa zaka a! Ka vao omaly ve tsika no tonga teto Mahajanga akia dia hum! Aleo rahampitso maraina tsika no miala akia. Aa zaka a! Andao moa hiainga zao e! Za efa te hanan-karena sady efa nahita atao sorona ange aho e! Efa nasaiko tonga any Firarazana harariva ange ry zareo e! Andao moa e! Ka. Aza asiana ka zany moa ry Zaka a! Zaka moa tiako ô! Eny e, za koa anie tia be an'i Rindra e! Dia ahoana re izany e? Fohaza akia Solo dia andao handeha moa. Rahariva isika manao ny lanonana any Tana. Ndao moa ry Zaka a! Eny ary e! Fa zao a! Miaraka amiko irery ndry rehefa any Tana a! Eny hoa! Eo ary aloha bisous kely akia chérie a! Aa fa eo amin'ny takolaka aloha ka! Mbola maimbo toaka be mantsy ialahy dia tsy zakako. Eo ary e! Mouah! Ary eo ary voazy ny solo dia andeha tsika e! Sady efa amin'ny enina izao ny andro. Hanomana entana vetivety ary aho aloha e! Fa ahoana ity poro tampotampoka ity Razaka a? Fa ahoana isika no tsy sadika an? Andeha ho any amin'ny tokamaso tsika ry Solo a! Efa mba te hanan-karena ohatranareo ry lahy. Dia ahoana ny sorona ka? Mila sorona ange e! Shii! Efa milamina akia ny amin'izany ry Solo a! Calme fotsiny elah! Sa ahoana ry Jacques? Efa milamina lesy ny zava-drehetra Rasolo a! Hay! Dia ahoana moa izany ny ataontsika rehefa tonga any aloha e? Manantona azy dia miresaka e! Avy eo manao voady. Atao ny sorona dia tsofina rano avy eo. Ny ampitso ihany ange ndry dia efa miova ny fiainana e! Izany? Fa ahoana aloha Rindra? An? Ndry ve tsy matahotra e? An? Fa matahotra inona ry Solo? Ka misy raha latsaka ange e! Tapahana eo imasonao ny tendan'ireo atao sorona. An? Zany ko. Fa angaha tsy maintsy manatrika eo? Mila miafy akia rehefa te hanan-karena a! Shi! Ao rangaha fa zakako izany a! Efa eto Maevatanàna tsika fa aleo aloha misakafo atoandro e! Dia avy eo tsy mijanona intsony. Fa zao Rindra a! Tandremo ndry miteniteny an'izany amin'olona a! Aleo mba ho antsika irery izany. Shh! Calme fotsiny nareo ry lahy a! Ndao hidina amin'ny fiara ary tsika dia hisakafo aloha e! Hitanao io trano ao aloha io Rindra? Ao no misy an'i Tokamaso. Hay! Io trano mitokana kely tafo bozaka io ve? Ao mihitsy ka. Ary mampatahotra ange aty izany e! Sady alaala be. Aa, aleo aloha hivoaka vetivety atsy anaty ala atsy aho fa tena poritra be tampoka teo ka. Eo akia atao fa iza koa no ahitanao eo a? Aa ka, aleo atsy anaty ala kininina atsy fa tena poritra vetiny mihitsy ange izy izany e. Ah, mandehana haingana ry ndry e. Zay! Aleo antsoiko amin'izay ry zalahy. Alpha bravo! Alpha Alpha maheno ve? Maheno? Tsara izany. Izao an! Hosory tanimena daholo ny vavabasinareo rehetra. Rehefa manome signal aho an, dia tonga dia miditra an-tsehatra. Didino ny trano an! Ary tandremo fa mety efa mivonona amin'ny ady rehetra koa ry zareo ao. Atao samy belona daholo fa rehefa miseho mafy loha dia atao amin'ny fanaovana azy. Mazava? Farany, mitadiava ravina fandrotrarana dia ataovy any anaty paosiny ny ravina fito fa tsy handaitra izany fanafodiny izany. Tapitra! Ouf! Izay vao azoko ny aiko ry reto a! Mivalana mihitsy aho teo. Ary aiza aloha ze sorona ho entin-dry aty e? Miantso ry zareo rehefa tonga eo e! Dia alaintsika ery amin'ny arabe. Fa mino aho fa efa akaiky ry zareo ka. Andao ary andeha fa hariva ihany ny andro e! Mbola lavalava ihany mantsy ny fanekena atao a! Zany? Dia zay zay ry dada tokamaso a! Ampio izy fa te hanan-karena e! Mazava. Omentsika azy izay ilainy. Fa aiza ny sorona? Haratsin'izay olona izany marina. Ny maso nitokana, ny tarehy feno holatra. Ary feno karandohan'olona anie eraky ny rindrina e. Retsy izao an efa lohan'olon-dehibe. Retsy kosa toa lohan'ankizy kely. Sorona aho sorona. Ianao no ataoko sorona eto androany. Manontany an-dry nge dada tokamaso ry Rindra e! Rindra! An? Ny ahoana hoe? Aiza hono ny sorona atolotrao fa miandry ange ny masina e! Efa fantanao moa fa olona mianaka no ilain'ny masina a! Fantatrao? Eny tompoko efa fantatro ka. Izay fa efa tonga ry zareo e. Aleo aloha tsenaiko ery amin'ny arabe ary e. Aiza no ataon'ireto tsy vanona ireto? Elisa ny Razaka sy Rasolo no namono ny reniko sy ny zandriko a! Elisa no nahalasa adala ny raiko! Tsy misy mivoaka velona eto lisany androany. Oadray marina. Fa inona koa ary ity ataon'ny fanaperana ity? Tena aleo aloha hodiana tsy fantatra ka. Fa iza ity lehilahy ity ry Zakasolo a? Fa iza ity olona ity ry zalahy a? Miaramila! Fatory izy dia atao sorona! Hahahaha! Aty am-baravaran'ny mpamosavy ialahy no manoko sikidy? Sambory ry zalahy! Zanako beniny io dada tokamaso ah! Renin'io le nataontsika sorona iny! Anjarany indray izao! Fa inona no ataon'lah ty raha fanaperana? Sa tonga anatina fahafatesana? Ze raintsika maty eto androany e! Samy lehilahy nosoran'ny reniny menaka aldia aina solon'ny aina mazava amin'isany e! Ny aina amiko lesy manaraky ny aina a! Hitan'lah ty antsa lavalely ty? Za mihitsy no hanapaka ny tendan'lah amin'ity! Ao, ataovy veloma ary ny tany e! Loza marina! Ary tena ho tapahan'ity tsy mataho-tody ity ny lohan'ny fanaperana. Basa Rasolo a! Avoty ny aina! Ary iza koa ireto miaramila misaron-tava ireto e? Kay! Maty aho tanako! Avadio rano lesy ny balany ry zalahy! Ary aza loza lisany mihanahana eo fotsiny e! Fa toa tsy mihetsika ny miaramilako fa mivandravandra fotsiny. Ambony daholo ny tanana an! Aza misy mihetsika na iray ary. Efa feno miaramila ny trano. Rindra, fa fa ahoana izao e? Angaha ianao. Inona e? Fa ahoana letsy izao ry Razaka a? Inspecteur Rindra sy ny miaramilako tsara hofana manoloana anareo rehetra ireo. Fa loza inona ity? Za kosa aloha Razaka tsy hanaiky atao sambo-belona eto a! Veloma ialahy fa lasa. Ary mitady ho aiza? Zany ary ny mahay gerita tazo! Maty aho Razaka a! Ary aleo ho tapahako amin'ity ny lohan'ity rangahy tsy valahara ity e! Aa tsy ry fanaperana a! Tsy manan-jo hamono olona ianao! Aleo ny fitsarana no hanafay azy. Fitsarana? Tsy te hahalala an'izay mbola fitsarana any ary Rindra a! Hum! Fanaperana a! Aleo fa za mihitsy no hanaraka akaiky ny fitsarana azy e! Tsy manaiky an'izany ary Rindra a! Fa angaha nareo mifankafantatra e? Dia ahoana izany ny zava-bitantsika ry Rindra? Fa zava-bita inona izany ry Rindra? Tsy misy an'izany re ry Fanaperana a! Mamoko izy roalahy dia mpivaro-tena no narosoko azy ireo. Hay mpamitaka mihitsy tony vehivavy tony a! Dry. Tena taranak'i Eva marina. Mangina letsy e! Ary ialahy sady mpamono olona no mpamitaka namana. Mpamadika. Hitan'lah ty antsy ty e! Jereo tsara ty! Mifona letsy Rafanaperana a! Mifona letsy moa! Ao letsy fa omena an'lah daholo ny volanay sy ny harenanay rehetra a! Mifona lesy a! Tsy mila an'izay harenan'lah azo tamin'ny rà latsaka sy ny alahelon'ny hafa aho e! Mifona lesy Fanaperana a! Sady amin'izay ny reniko sy ny zandriko ihany ary ao esoriko amin'ity ny sofin'lah a! Hay ny sofiko! Sofiko letsy Razaka a! Tena lasa ny sofiko roa! Ireo mihitsana amin'ny tany ireo letsy a! Fanaperana aoka izay fa aleo ny fitsarana no hanao ny asany sy ny hametraka ny saziny a! Tsy miraharaha an'izay fitsarana any aho ary Rindra a! Tsy mora ange ny fahoriana nahazo ny reniko sy ny zandriko e! Fantatro izany e! Tsy mampalahelo anao ny mahazo an'i dadanay miborofodrofotra iny e! Le raiko olo-mendrika sy manan-kaja fahiny, lasa adala ataon'ny olona hoe raborofotra! Saingy Tsy aminao ny fery dia tsy tsapanao ny fangirifiriany a! Mifona moa lesy Rafanapirana a! Nentin'ny fitiavan-karena diso tafahoatra lesy izay dia nahavita zavatra tsy fanao toy izao a! Aoka moa letsy Rafanapirana a! Tena tsy fidiny anay ange lesy ny nanao an'izao zavatra izao e! Tena ifonana letsy a! Mifona letsy a! Marikoriko ana ny mijery an'lisany ary e! Mifona letsy a! Ary ialahy Razaka tsy vanona! Aoka lesy a! Eo koa ny sofin'ny laranja be io esoriko amin'ity! Aoka lesy marina! Maty aho mama! Ay! Loza! Ny sofiko e! Mandeha rà be! Marary ahy! Mbola aiza no azo an'lisany eto androany e? Marary lesy Rasolo a! Izao ary ary fanaperana a! Ataovy izay tianao atao amin'ireo olon-dratsy ireo an! Fa saingy izao fotsiny ny teniko aminao, ny ainy no aza esorina, fa aleo atolotra ho an'ny fitsarana. Marary lesy ahy Rasolo a! Aleo taperiko eto ny aina ry Rindra a! Ny zavatra toy izao ange no mahatonga ny vahoaka hanao fitsaram-bahoaka e! Raha tia ahy ianao ry fanaperana dia araho ny teniko a! Tsy natao ho antsika ny handatsaka ny ain'olona. Marina mihitsy izany. Tsy tokony hamono olona isika. Ha? Fa inona koa no tadiavin'ity anti-doza poaka maso ity e? Mitady lehilahy? Ho avy ary aho. Hitan'lah, io mason'lah efa tokana io a, esorina amin'ny antso ohatran'izao dia amin'izay tsy mahita olona vonoina intsony lah an! Ay! Masoko e! Maizina be! Aiza ny alehako e? Masina! Masina! O baradri! O baradra! Avereno ny masoko ry masina sy ny razana! Maizina be hoa e! Fa amin'ny firy izao e? Amin'ny dimy letsy a! Amin'ny dimy maraina ve sa hariva e? Tsy mahita n'inon'inona ange za e! Elisany koa Razaka sy Rasolo a! Miomàna androany fa ho esoriko tsirairay ny mason'ny lisany roalahy ary io tanan'ny lisany io ho tapahako amin'izay tsy manao ratsy intsony. Hitan'ny lisany ireto molotra be anareo roalahy ireo a! Reo reo no mpiteny ratsy sy mandainga. Borina amin'ity antsy ity ny mety amin'ireo ohatr'izao a! Mifona lesy ry fanaperana. Iza no hamonjy an'i lisany aty e? Tsy hanagadra anareo roalahy fa rehefa jamba i lisany dia alefako any anaty ala any mifampitady any. Ny tanana tapaka, ny molotra sima. Fa ny fifonan'ny raiko ho an'ny reniko sy ny zandriko ve mba nohenoin'ny lisany e? Valio aho! Ny fitiavan-karena, izay harena mandalo mety levona no nanaovan'ny lisany sorona ny fiainanay. Ela izany fa ao esorina aloha ny mason'ny lisany e, avy eo miditra amin'ny dikany manaraka. Mbola aiza ny hahazo an'lah eto androany e! Vao ny mason'lah ray izay no miala ka mijafajafa eo lah! Ao ny ilany indray ity a! Misaotra betsaka Rindra tamin'ny fanampianao ahy. Tsy ho voavaliko ny vitanao fa Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hamaly fitia anao. Ese tsy misy isaorana akia ry fanaperana ma. Rindra, inona no saika ho noteneninao teo? Fa maninona no notapahana? Humm, fanaperana humm. Rindra malalako, misaotra. Fanaperana malalako. Oadray marina, niresaka tsika, hay moa eto ny toerana misy an'i Dada? Ie. Ho entiko mody amin'izay Dada Rindra. Aleo alefa any an-dafy izy hitsabo tena. Ampy izay dian-tongotra vita nivezivezy eraky Tapoketsa sy Ankazobe izay. Aleo fa antsoiko ilay namako mpitsabo any an-dafy handray an-tanana ny fitsaboana azy e. Ary aiza ry Dada e? Ino hoa? Teto amin'ity vodihazo ity ange ny toerana fatoriany e. Ary sao dia mba lasa any Ankazobe ry fanaperana? Rindra, tsy henonao ve izany fofona maimbo be izany ry Rindra? Henoko ka! Ohatry ny atsy anaty bozaka atsy izy izany an! Eny tokoa! Ndao hoe hojerena a! Ary inona io tangoronan'ny alika io? Zanak'omby angamba? Ohatran'ny fofom-paty ange ny fahenoako azy ry fanaperana e! Dia sanatria ve ka tena olona tokoa io? Allez! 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 Andray rindra! An! Maninona? Tena ny fatin'i Dada io nohanin'ny alika io ry Rindra. Andray re ry Dada ô! Andray gaga inona? Tsia. Dada, efa hita ange ny marina rehetra e! Fa nahoana ry Dada no tena avelanareo telo mianaka io irery eto ah? Dada hoa! Ok'izay ry fanaperana a! Mahaiza mionona lesy a! Izay ny anjarany. Tsia ry Dada. Veloma any amin'ny neny sy ny zandriko vavy any. Tena avelanareo telo mianaka io irery ve aho e? Ho aiza intsony aho? Sady izay efa lanin'ny alika ny tongotrao. Mahaontsa aty ianao ry dada malalako a! Fanaperana aoka moa izay e! Tsy irery izany ianao fa eto aho namanao. Eny e, eto aho vonona hiaraka aminao mandrakizay. Lehilahy lesy ny tena fa mitrakà a! Eny e, misaotra Rindra a! Dia ahoana izany Soloato? Aa, tsy maintsy mankeny Ankazobe tsika dia mampilaza ny lehibe amin'ny fokontany sy ny sisa Avy eo aho mikarakara ny taratasy rehetra. Fa ohatra misy taratasy kely ange io fikirin'ny rantsan-tanan'i Dada io ry Fanamperana e! Eny tokoa. Sady nisora-tanany mihitsy izy izany. Vakio aloha e! Draso e! An'ny vadiko sy ny zanako vavy. Mino aho fa efa sambatra any am-paradisa ianareo mianaka. Za kosa mbola ety an-dalana ho any. Mino aho fa tsy ho ela intsony isika dia hifankahita ka hisonanika ny hasambarana tapitrohatra eo anilan'ny Ray. Kely sisa e! Ho avy aho fa mahareta. Efa hitako miantso ahy hody ny Tompo. Veloma vetivety ry Manjatiana vadiko sy ny zanako vavy tiako indrindra. Ho avy akia Dada an! Zany an! Bisous toraka. Ho anao ry zanako lahy na izay mahita ity taratasy ity. Isaorako eto sahady ianao raha mba afaka manatanteraka ny hafatro farany dia izao, Rehefa lasa mody any an-danitra ny fanahiko dia miangavy aho mba asio tsangambato eto Taboketsa. Izao ny soratra atao eo amin'ny tsangambato, Fa teto Taboketsa no tapitra ny ainy. Soavadia ianareo namana mpamily rehetra. Raborofotra. Farany, mba atero any Itaosy ny nofoko ary. Ary lasa midina ambany be nge izany soratra izany e! Mazava ry fanaperana fa teo izany no tapitra ny ain'i Dada farany e! Dada ô, matokia fa ho tanterahako ny hafatrao rehetra e! Mandria-piadanana ry Dada malala a! Veloma any amin'i Neny Sandry any. Vita soamatsara iny ny fandevenana an'i Dada ry Rindra a! Misaotra anao tamin'ny fanampiana rehetra. Tena tsapako nisahirana tamiko tokoa ianao. Tsy misy isaorana re ry Fanaperana a! Iza ary no tokony hisahiranako eo e? Mbola tianao ve raha hisahirana aminao aho mandra-patapitry ny aiko ry Fanaperana? Rindra. Fanaperana. Tiako ianao Rindra. Za koa tia an'i Fanaperana ny foko manontolo. Rindra ô. Hum? Raha hivady tsika ka hiteraka any aoriana any dia aleo ho volavolaina ny zanatsika mba tsy ho voan'ny aretin'ny fitiavan-karena e! Fa ny fitiavan-karena ihany no mahatonga antsika Malagasy hanaotao foana toy izao. Eny e, ny fitiavan-karena no mahatonga ny Malagasy ho sahan-datsaky ny ain'ny namany akaiky. Eny e, na ny havany aza sahany vonoina noho ny fitiavan-karena. Marina akia izany fanaperana a! Fa ny fitiavan-karena no fototr'izao tsy mampandroso ny firenentsika izao satria tia tena ny mpitondra ka tsy mijery ny vahoaka madinika. Eny e, hiady amin'ny aretin'ny fitiavan-karena tsika ry fanaperana. Rindra malalako. Fanaperana fitiavako.